Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary faly miarahaba antsika rehetra amin'izao alin'ny sabotsy izao. Zo hiteny manokana izay efa nandrasantsika rehetra amin'izao alina izao. Anasana ny vahiny telo mianadahy. Telo mianadahy izay tsy vaovao amin'ny Malagasy intsony satria isan'ny mitana toerana sy andraikitra ary isan'ny nanomboka Ny hetsika izay misy amin'izao fotoana izao, hetsika fitakiana ny jiro sy rano nivoatra tsikelikely, ny ataontsika hoe teboka notakian'ny vahoaka malagasy niaraka tamin'izy ireo. Karazan'ny hoe nanomboka izy ireo ary manamafy ao anatiny hatra ho aiza ny fiafarany. Ho resahantsika izany amin'ity alina ity fa aleo aloha atolotro ny olona rehetra eto amin'ny plateau amin'izao alina izao. Ny vahinintsika aloha Ramatoa Clémence Raharinirina, mpanolotsain'ny tanàna tsy manaiky lembenana, eo ihany koa Andriamatoa Rakotoarisoa Alban, fantatry ny rehetra hoe Baba, izy ihany koa dia mpanolotsain'ny tanàna tsy manaiky lembenana, Lily Rafaraharaha, isan'ny mpanolotsain'ny tanàna tsy manaiky lembenana ary misy ihany koa ny namana mpanao gazety Michel Nomenjanahary, mpanao gazetin'ny ICM Radio Télévision. Tonga soa ianareo rehetra eto amin'ny plateau an'ny fahitalavitra Dream'in. Eny ary, sady hametraka fanontaniana voalohany avy hatrany aho, eo koa ny namana mpanao gazety, mino aho fa maro ny fanontaniana manitikitika ny olom-pirenena rehetra any an-trano any amin'izao alina izao. Ny zava-misy aloha tamin'ity androany ity ry izy efatra mianadahy dia ny fitrangan'ny hetsika fandaminana isaky ny fokontany izay milaza fa tsy mila krizy intsony, tsy mila korontana intsony ny firenena satria matsapy ireo andiana olona maro samihafa teny anivon'ny fokontany tsirairay ireo fa misy fandaminana manokana mihitsy moa raha ny fanadihadiana natao tamin'ity androany ity, mandeha tsy 20 20 dia misy mitarika sy ny sisa ao anatin'ilay izy. Karazana efa mandeha ny famonoana afo an'le tolona natombokareo telo menadahy amin'izao fotoana izao. Raisiko avy hatrany angamba ny izay fanontaniana izay ary nanjy miarahaba antsika rehetra eto amin'ny plateau miarahaba an'i Michel. Marina tokoa fa raha ny zavatra hitantsika androany teto Antananarivo renivohitra sy tamin'ny faritra vitsivitsy dia nisy tokoa izay noresahanao teo hoe fandaminana isaky ny fokontany izay ny amin'izay hoe hetsika ho famonoana afo, ho famonoana ny hetsika izay resahana atao mazava, lasa hetsi-bahoaka ankehitriny mitaky ny fialany ny mpitondra sy ireo mpiara-dia aminy rehetra amin'izao fotoana izao. Izay aloha dia gaga, talanjona satria Mahita isika, ary ny sary manaporofo an'izany, avela malalaka ny mpomba ny fitondrana maneho hevitra, hetsika any amin'ny fokontany hozy tsika, ndeha hindrana kely ny publication an'i Paul Bert Rahasimanana na i Rossy androany hoe misy ny fizarazarana vola, fanontaniana no apetraka mikasika an'izany rehetra rehetra izany ve hoe izany no entina hamonoana ilay hetsika izay araka ny resahako teo tena hoe ny vahoaka mihitsy no mijoro ao anatin'izany rehetra izany. Malahelo hoy izahay. Teo ny tenako an satria io zao hitantsika ny zandary ny sary maneho an'izany an, manaraka ny mpanao fihetsiketsehana, tsy misy herisetra, mandamina, fa maninona rehefa ny avy aty aminay ireo vahoaka malagasy manalikisa maro be efa manodidina ny mihoatra an'izany aza ankehitriny an, mitaky an'ilay hoe voalohany aloha ilay zo Zo hiteny moa ny anaran'ny fandaharanao Arinanja, zo fototra dia ny fahalalahana maneho hevitra sy ny fahalalahana miteny kanefa dia sakanana, darohana, ampiharana herisetra, vonoina mihitsy ao anatin'izany dia tsika vahoaka malagasy no itodihanay amin'izao fotoana izao hoe rariny ve raha ireny sary raha manao fampitahana isika raha ny omaly fotsiny ohatra ny hitantsika raha ny nandehananay teny Besarety tena hoe napoapoaka ny basy Nararadraraka ny lacrymogène dia eto isika androany tsy mahita an'izany rehefa ny mpomba ny fitondrana no manao hetsika ka manoloana an'izany indrindra dia antso avy hatrany no atao amin'ny vahoaka malagasy voalohany indrindra hoe rariny ve izao zava-mitranga izao? Rariny ve raha toa ka izahay tsy izahay irery fa marobe izahay, any Gen Z, ny influenceurs, ny syndicat, ny mpanakanto marobe izay mitaky. Ny, andeha ataontsika hoe ny ara-drariny eto amin'ny firenena, raha tsorina izany dia izay no amehezako azy, dia anaovana an'izay herisetra izay, fa ireo mpomba ny fitondrana kosa avela malalaka, avela mitabataba, mba entina hiarovana seza, satria tena izay mihitsy ilay izy, ampiasaina ilay vahoaka izay andeha ataontsika hoe tsy mahatakatra ve, andeha ataontsika hoe voaraviravizana vola ve ao anatin'izay, entina hitazonana an'izany seza izany. Miarahaba antsika rehetra zay moa vao nahazo fitenenana, hanampiako izay fanontanian'i Harinianja zay ry izy telo menadahy, manahoana zany ny resaka fivondronana eo aminareo mpitarika ny hetsika tsy manaiky lembenana, fikambanan'ny mpianatra, fikambanana firaisamonim-pirenena, ny mpanao gazety miady an'ilay hoe aleo alalaka ny fahalalahana hiteny, fahalalahana haneho hevitra, misy ve ny teboka iraisanareo ary zany amin'ilay hoe fanaovana ny tolona. Mety hoe tsy ho lazaintsika eto ny resaka hoe paikady fa ilay hoe zavatra ifampiresahanareo any ambadika any sa hoe samy manana ny lohany fa eny an-kianja vao miray? Miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra izay manaraka ity fandaharana manokana ity. Miarahaba manokana anareo mirahalahy fa teny ampivezivezena teny dia izao vao tena mifanatri-tava isika. Ity zavatra ity aloha dia tsy misy hoe hetsik'iza na tolon'iza na olan'iza manokana ary naverina ombieniombieny ny hoe tsy olan'olona anankitelo ange ny olana e fa olan'i Madagasikara manontolo. Ary naninona moa no lasa voatonona manokana izay telo mianadahy satria ampiantsa tantara vetivety kely fotsiny aho hoe ny 18 septembre ange ka tsy nisy herisetra natao, tsy nisy na inona na inona fa andao hanao hetsika fanairana isika satria mpanolotsain'ny tanàna am-perinasa izahay voafidim-bahoaka. Zay dia tsara ho tsindriana. 18 septembre hozy izay telo mianadahy hoe andao tsika hanantona ny rafitra izay miahy antsika dia ny antenimierandoholona. Andao isika hanatona dia hitondra tsika zavatra symbolique dia nitondra an'ilay bidon izay, nitondra an'ilay jirona koa izay entina hanehoana fa ny fitarainan'ny Malagasy rehetra dia izao mijaly rano mijaly jiro. Teo ange ny teboka niaingantsika raha tsaroanareo fa rehefa nametraka izahay hoe miandry ary ny tompon'andraikitra ny herin'io, izany hoe ny 25 septambra, dia namaly ny antso, hay kay tsy olan'olona telo fa olan'i Madagasikara ilay zavatra ary tsy nijanona intsony tamin'ilay jiro sy rano fa hatramin'ny sosialy rehetra dia teo. Nanomboka teo izany dia te hiteny anareo aho hoe isika rehetra izao no tompon'ilay tolona zany. Nandeha daholo ny tanora izay isaorana be dia be hoa ireo tanora tena nijoro a, ny génération Z, ny influenceur rehetra izay tena mahasarika tanora maro be a, ny mpanakanto a, tena tsy misy azo atao amban-javatra ary ianareo mpanao gazety izay niharan'ny herisetra anie e, ireny namana mpanao gazety simba fitaovana sy ny sisa ireny a, dia hoy aho hoe Tena itambarantsika. Efa miditra an-tsehatra daholo hatramin'ny syndicat. Miditra an-tsehatra hatramin'ny, io izany syndicat mpiasan'ny douane izay heveriko hoe zavatra goavana be ho an'ny firenena izany ilazana fa tolon'ny rehetra rehetra ilay izy. Ny sary tiana aseho dia izao, zarazarao hanjakana. Satria heverina fa rehefa ampiadiana ny mpitarika, rehefa alefa ny fampizarazarana dia hamaivana ilay tolona. Izay mihitsy Satria no. eo indrindra no tiako tenenina Herinanja hoe Izahay manokana dia tena misokatra amin'ny rehetra rehetra ary efa mifandray aminay avokoa. Izay izany re ilay fihaonana en présentiel physique mety hoe tsy ho hita fa any ambadika any dia tena mifampiresaka izahay. Ary raha mandinika ianareo an, ny hafatra rehetra na mivoaka avy aty aminay telo mianadahy na mivoaka amin'ireo rafitra samihafa ireo dia tsisy mifanipaka na iray aza fa mitovy. Izay no midika hoe fo iray saina iray no entina miatrika an'io an, fa fomba fiady moa io ny hoe ndao zarazaraina amin'izay maivana satria mafy be ny miaiky hoe na ny mpomba ny fitondrana aza dia ohatry ny manomboka mikomkombava, raha tsy hiteny aho hoe sao dia misy efa tsy eto intsony an, dia ireny izany marika ilazana hoe tena mihamafy ilay tolona fa tsy araka ilay sary tiana aseho hoe asiana herim-pamoretana dia rehefa mitsoaka ilay tanora dia hoe maty momoka na mihamalemy ilay izy. Eo amin'ilay tontolo politika, isan'ny mampanahy amin'izao fotoana izao, verenana kely ilay hetsika teo hoe miezaka mamono afo ary Nisy vavolombelona nahita niresaka taminay mpanao gazety fa misy mihitsy ny fizarana vola manodidididina ny 4000 ariary isan'olona tamin'ity androany ity. Izany hoe motivé amina vola izany aloha ny ireo olona atao mijoro miaro ny fitondrana sy miezahana mamono afo amin'izao fotoana izao ireo. Eo amin'izay ry Sitelo Mianadahy no tiako hametrahana fanontaniana hoe ahoana ny hifehezantsika an'ilay hoe misy ireo andian'olona mamono afo sy ny hanohizantsika ihany koa an'ilay tolona izany. Ao anatin'izay rehetra izay isan'ny mahaliana ny olona mantsy izay hoe sao dia sanatria hisy fifandonana ny samy Malagasy rehefa tena raikitra ny hafanam-po eny rehetra rehetra eny, tsy maintsy hifampivazavaza eny mantsy hoe ohatr'izao ohatr'izao hifampa inona moa ny anaran'ity hifampiantsy eny. Eo amin'izay izany izao ilay izy. Anahoana izany no tohiny? Hanampiako an'izay fanontanian'i Ariniandry izay, raha ny omaly manokana dia nisy an'ity fampizarana goûter eny an-kianja ity. Nisy mpanao politika nampiaka-peo an'ilay hoe sambany aho nahita an'izao zavatra misy izao hoe ety an-kianja mifampizara sakafo indray fa tsy lasa tolona. Dia lasa sakafo fampizarana ilay izy fa tsy tolona no atao. Misaotra tompoko. Miarahaba antsika eto amin'ny plateau a, dia miarahaba ny mpijery a, any an-tokantrano rehetra any, eto Antananarivo, Madagascar ary ny Malagasy rehetra maneran-tany. Maro dia maro ny resaka efa nandeha teo, maro ny fanontaniana efa napetrakareo fa ilay an'i Harinanja teo angamba no raisiko voalohany ilay hoe mahakasika ny etsy an-da- etsy ankilany ilay hoe misy ahiahana fizaram-bola izay entina hanentanana moa izany hanaovana tolona mifanohitra amin'ilay tolona hetsi-bahoaka fitakiana ny ara-drariny sy ny zo fototra. Ka raha izaho manokana angamba tsy te hamaly an'izay. Izaho koa tsy manana porofo eto am-pelatanako aho fa feo no mandeha. Kanefa io tsaho io rehefa miverimberina dia indraindray marina ihany. Ka angamba tsy handany fotoana amin'iny. Ary raha ny eritreritro, tsy haiko izy mirahavavy, fa za tsy handany fotoana any amin'ny ny any ankilany izany satria Ramalala araka ny tenin'i Michel teo an, sanatrian'izany isika ho tonga amin'ny ady an-trano na ny fifandrafiana na ny fifamonoana dia lozan'izay ny havian'ny fanafitohinana fa ny vahoaka moa izany rehefa sorena ary rehefa tezitra dia ny hivavahana sy ny hirariana dia enga anie mba tsy ho tonga amin'izay fifamonoana samy Malagasy izay. Efa aty amiko moa izany ny fitenenana dia hiverenako kely satria efa maro dia maro ny zavatra nifampiresahanareo teo dia mety misy mety misy efa voaresaka kanefa mba hitondrako ihany koa ny fomba fijery izany avy aty amiko. Mpanolotsaina ny tanàna izahay telo mianadahy araka ny efa voaresaka teo, mpanolotsaina ny tanàna commune Antananarivo renivohitra. Araka ny tenin'i Lily Rafaralahy teo dia asa mampanolotsaina ny tanàna eto Antananarivo Renivohitra, izay voafaritry ny lalàmpanorenana no nandehananay teny amin'ny Antenimierandoholona, izay miahy ny vondrom-bahoakam-paritra itsinjaram-pahefana na ny CTD. Heverinay izany fa ara-dalàna no nahatongavanay teny. Izay nolazaina moa fa dia hoe nandika zone rouge, nolazaina fa hoe niditra an-terisetra. Tao anatina lapam-panjakana dia nitoriana anay telo mianadahy izay sy i Clémence moa no voasambotra ny ampitson'iny. Heverinay ihany koa fa ara-drariny ny nahatongavanay teny satria izahay anie, raha araka ny teny Lily teo, nitondra ilay bidon jaune izay manamarika ny fahatapahan'ny rano ary nitondra ny jirona koa izay manamarika ny fahatapahan'ny jiro dia heverinay fa isika rehetra angamba miara-mahita fa misy olana amin'ny lafiny jiro sy rano eto Antananarivo renivohitra. Ary ny maha ara-drariny ilay fitakianay dia nanana ihany koa izahay porofo mivaingana azo tsapain-tanana, feo nataona mpanao gazety anankiray izay lasa minisitra izy taty aoriana ary loholona am-perinasa amin'izao tsika miteny izao. Ka izay lafiny anankiroa izay izany hoe heverinay fa ara-drariny sy ara-dalàna ny fijoroanay teny kanefa ny vokany Ny setriny dia fisamborana ary saika niafara tamina fanagadrana. Eo izany tianay ho tenenina manao hoe narahi-maso ara-pitsarana izahay sy Clémence taorian'izay nandritry ny 11 andro. Notapenam-bava izahay, tsy navela niteny izahay ary tao anatin'izay dia tapitra ny 30 septambra izay fotoana fitsaharana fanaraha-maso ara-pitsarana teo izahay vao nanomboka niteny. Araka ny tenin'i Arnanja teo dia hoe ilay fitakiana nataonay izany, olan'ny jiro sy ny rano an, dia nivoatra be ilay fitakiana, aika io vahoaka io efa tezitra, efa feno ny kapoaka dia nirefotra ilay 25 septambra manerana an'i Madagasikara. Ary ity teny ity an, dia tsy nivoaka avy aty aminay telo mianadahy. Ny nitakianay dia nijanona teo amin'ny hoe jiro sy ny rano, fa nivoaka manerana ny Nosy ilay fitakiana fametraham-pialana i Andry Rajoelina. Fametraham-pialana Andriamatoa Andry Rajoelina Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Tsy avy aty aminay izany izay teny izay no nivoaka fa avy any amin'ny vahoaka rehetra, ianareo mpanao gazety ngamba isika Malagasy rehetra manaraka ity fandaharana ity an, vavolombelona mahafantatra an'izany. Jiro sy rano no notakianay ao anatananarivo renivohitra fa niainga avy any amin'ny vahoaka ilay hoe miala Andry Rajoelina. Ka aminay telo mianadahy Heverinay fa i Harinanja moa teo niteny hoe tsy mila krizy intsony ary tsy mila korontana intsony ny vahoaka malagasy, anisan'izany ny eto Antananarivo. Ein, ary ny eto Antananarivo. Fa ny teniko izany androany dia izao, efa tao anatin'ny fito taona isika no tao anaty krizy, efa tao anatin'ny fito taona isika no ao anaty korontana. Ka androany ve ianao vao miteny hoe tsy mila krizy intsony ary tsy mila korontana? Farany angamba sao dia lava loatra ny fandraisam-pitenenako an! Tsy fanonganam-panjakana no ataonay. Averiko mazava tsara, Tsy fanonganam-panjakana no ataonay. Hiezaka izahay tsy ho tonga amin'izany fa ny fangatahana fametraham-pialana Andriamatoa Andry Rajoelina no takian'ny vahoaka ary lasa niombonanay ilay izy. Ny angatahanay izany dia ny mametraka fialana, démission, Andriamatoa Andry Rajoelina mba tsy hisian'ny krizy ary tsy hisian'ny korontana. Ny amin'ny alalan'izay dia voafaritry ny lalàmpanorenana rehefa mametra-pialana izy na amin'ny alalan'ny Haute Cour Constitutionnelle, ny Fitsarana Avo momba ny Lalàmpanorenana dia manao sonia dia izay zavatra izay satria ilay hetsi-bahoaka ary izay ihany ny heverinay lalana hampilamina ny eto amin'ny tany sy ny firenena. Amin'ny telo mianadahy izany dia faranako ity fandraisam-pitenenako voalohany ity dia hoe tsy misy fifanarahana azo atao ary tsy misy fifampiresahana azo atao fa izay ny fepetra voalohany takian'ny vahoaka Takian'ny maro an'isa dia hoe angatahana ny fametraham-pialany Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny forongony izay namitaka ny vahoaka Malagasy izay namadika tanindrazana hatrany amin'ny hetsika fotsy. Hiverenako eo izay hoe fametraham-pialana izay rehefa avy eo vetivety fotsiny namana Michel Nomenjanahary hoe amin'izao fotoana izao izany aloha ny zavatra hita dia Ray andro ihany a, rehefa nidina raha rodorodo be le avy any Imerintsiatosika sy ny any ireny notaritin'le ben'ny tanàna anankiray izay amin'izao fotoana izao moa mbola mametra-panontaniana koa ny olona rehetra hoe iza marina ny ao ambadik'iny ben'ny tanàna iny na nareo telo ireo ary dia mbola misy mametraka ahiahy amin'izao fotoana izao na tsy haiko le communication na guerre de communication mandeha hoe misy olona mpandraharaha lehibe ao ambadikareo Izay tena manosika anareo manao an'izao hetsika retraretra izao, tsy ho tononiko eto ny anarany fa be dia be ny efa maheno an'izay zavatra izay. Ny ny zavatra tiako resahana hoe, izy ity ve hisy organisation hitambarana fa amin'izao mantsy ohatry ny hita ohatry ny hoe misaratsaraka hoe manao ny Gen Z aty dia manao nareo aty amin'ilay hoe komity mpandrindra ny tolona nametraka toerana maro samihafa izao nareo omaly an. Jerenay ireny toerana ireny toa tsy tany akory indray ny Lasa niainga fa fizarana jerena sakafo indray ilay lasa izy. hay lasa taty amin'ny toerana hafa indray a. Sao dia risque zay a fa lasa mampihena hery an'ilay le tolona zay efa be dia be ny nanaraka anareo hatramin'izay le 25 septembre zay. Raisiko angambany izay valinteny izay a. Io moa ohatry ny tolona rehetra izay nisy teto amin'ny firenena angambany e. Ny tolona aloha tsy vita iray andro, izay kosa aloha angamba niarahantsika nahita ny tantara nisy teto amin'ny firenena fa mila faharetana izany izay zavatra izay. Ary izay indrindra no itodihana amin'ny vahoaka malagasy ny amin'ny hoe misy tokoa ireo tsy hay hoe apprécier-na himenomenona sa tena mimenomenona fa aoka isika ho tonga saina ny amin'ny zava-misy hoe tao anatin'ny fito taona araka ny resahan'i Baba inona no nisy teto amin'ity firenena ity, fampahantrana no nisy teto. Lainga no nafafy teto a! Tany totofana, izany no nisy teto a! Angalarina ny tanin'ny vahoaka, kolikoly manara-penitra no nisy teto a! Very asa very no nisy teto a! Fiakaran'ny vidim-piainana tsy nisy toy izany no nisy teto a! Ary izay no antony nitenenan'i Baba teo hoe nenay niainga tamin'ny hetsika fitakiana jiro rano fotsiny ihany a! Fa nivoatra ilay fitakiana taty aoriana hoe miala Andry Rajoelina sy ny forongony satria mahatsapa an'izay fampahantrana izay izany ny vahoaka. Ka iverenako ilay teo hoe ny tolona tsy vita vetivety. Mila fandaminana, mila organisation, mila paikady, marina izany. Ary izahay amin'izao fotoana izao dia misokatra amin'ny hery rehetra, amin'ireo rehetra, tsy voatery hery velona fotsiny fa ireo rehetra izay mahatsapa fa Tsy rariny intsony ny zavatra iainan'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Raisiko ny fanamarihan'i Michel teo hoe lasa misy fizarana sakafo sy ny sisa, ohatran'ny tsy fahita izany. Kanefa ny, andeha ataontsika hoe raha izahay manokana angambany an, misy manohana amin'izay heveriny fa azony entina. Mety hoe tsy afaka midina izy ohatra satria efa be taona izy dia nefa nisy te hitolona dia ary amin'ny alalan'ny fanohanana tahaka ireny no no entiny mba hanohanana an'ilay mpitolona eny an-kianja, aminay kosa angambany raisina daholo izay rehetra rehetra vonona hifanohana ao anatin'izay. Fa mbola tsy fahita koa nefa raha tolona koa no resahana ny hoe Reo misy tonga dia tanora mihitsy no miara mijoro, mety hoe efa nisy foana ny mpianatra ny grevy a, fa hoe andiana tanora maro be a, le salan-taona amin'io tena afaka jerentsika tsara hoe manahoana ny salan-taonan'le tanora mijoro a. Io mbola tsy nahita fitiavan-tanindrazan'ny tanora Zay le loatra. tiako ho tenenina hoe fitiavan-tanindrazana mipoitra avy amin'ny tena hoe avy any amin'ny tanora mihitsy no niavian'izany satria tamin'ny voalohany nieritreritra hoe dia tena matory ve ireto vahoaka malagasy ireto, hay tsy matory fa zay le hoe ny mipoaka le izy rehefa be dia be ny tsy rariny e, dia ao anatin'izay ihany koa zao misy isika mahita. Mpanakanto, tena tonga dia hoe miteny daholo ny mpanakanto, ny influenceur, ny olona tsy nieritreretinao hiteny amin'izao lasa miteny daholo mahita ilay zavatra tsy rariny. Ka izany rehetra rehetra izany dia manome hery an'ilay tolona izay misy ankehitriny ary noresahan'i namana Lily Rafaralahy teo ilay resaka hoe syndicat, efa manomboka izy io, efa fahita teto amin'ny firenena izany hoe mihetsika ny syndicat dia mikatso ny raharaham-panjakana dia efa Misantatra azy izao io ny eo anivon'ny sampandraharahan'ny fadintseranana izay azo adinoina fa ny mitarika ny ilay filohan'ny sampandraharahan'ny fadintseranana dia mitarika ihany koa ny filohan'ny solidarité syndicale na ny valabean'ny valabe syndicale eto Madagasikara dia miitatra miha-miitatra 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 ilay izy ka ny tiana ho tenenina dia hoe Tokony matoky isika vahoaka. Zahay ireto tsy adala. Olom-boafidy izahay. Napetrakareo izahay ary nametrahanareo fitokisana. Tsy adala izahay fa tena hoe mihaino ary tena miady, miroso mankany amin'izay hoe fitakiantsika iombonana izao zavatra iarahanay miaraka amin'ny Gen Z, miaraka amin'ny mpanakanto, miaraka amin'ny syndicat, miaraka amin'ny influenceur, miaraka amin'ireo rafitra fikambanana maro samihafa izay efa manamafy manatevin-daharana anay amin'izao fotoana izao fa io ho hitantsika eo tsy ho ela io, avelao aloha ny eo amin'ny mpomba fitondrana hanao araka ny teneninao teo raisiko a, misy fizarana vola sy ny sisa, zany anie dia efa manaporofo namana Iarinanja namana Michel e, fa efa tsy tian'ny vahoaka intsony izy e, manaporofo zany fa efa tsy tian'ny vahoaka intsony izy a, dikan'izay a amiko marina ny tenin'i Baba, mametraha fialana, mametraha fialana daholo mba hivoaka amin'ilay varavarambe a, fa aza avela ho potika ilay firenena noho ny fitiavan-tseza sy noho ny fitiavan-tena. Raha miantso fifampiresahana ny Misy fanontaniana mbola filoham-pirenena tsy amin'izao. voavaly. Misy an'le feo mandeha hoe misy mpandraharaha Hay! be akaikin'ny fitondrana eo Mpanohana. akaikinareo sy manohana anareo amin'izao tontolo izao. Feo izay mandeha izay a. Eto nareo telodahy hamaly azy. Hovaliako Tena sa hovalian'i aleo Lily? hamaly aho aloha dia avy eo manampy i Babà. Tena misaotra anao mihitsy ni-soulever an'izay satria izany foana hoa ilay izy. Ny olona iray izany mihevitra hoe rehefa lotoina ny olona iray dia madio ho azy ny tenany ao anatin'izay. Ary hitako hoe tena fomba fiady fanaon'ny fitondrana ny manosotra loko izay manana fitiavan-tanindrazana madio ohatra anay telodahy sy isika rehetra izao. Misy olona miainga manao zavatra tsara ohatra mitady hahavita Hipetaka mivantana an'ilay mpitondra dia hoe hianina ny ao an-damosiny io. Mipoitra ny iray, hianina ny ao an-damosiny io. Dia mipoitra izay telodahy dia hianina ny ao an-damosiny. Hozy izy aho hoe sahako miteny eto fa izahay telodahy tompoko dia manana mpandraharaha matanjaka be manohana anay dia ny vahoaka malagasy 30 tapitrisa. Raha ny message tonga aty aminay miteny hoe mivavaka ho anareo ao andamosinareo, inona ny hevitra tianareo hanoroana anareo, tena miteny anareo aho fa hatramin'ny olona majinika kely hoe za mba handefa kely 5000 ho anareo, zany ny ao andamosinay. Ka raha zany le lazaina fa mpandrahalahy lehibe dia aleo samy mamaly ny any an-tokantrano. Zay zany aloha no tiako tsipihana hoe zahay tsy hoe handeha hoe hianihana na hanao inona fa tsotra be ny anay. Fitiavan-tanindrazana nandrisika anay hanao an'ity hetsika ity a. Fitiavan-tanindrazana nijoroanay dia ho hitantsika eo izay iray épuisé voalohany na ny vola afafy etsy sy eroa na le fitiavan-tanindrazana tsy possible ho ritra mandra-patapitry ny ainay. Tohizako ihany lesy fa efa azoko le fitenenana, le resaka mamono afo teo mba ho veriko raisina kely hoe sao dia zao mantsy ny fandrangitana lazaina hoe ataonareo le izy dia nefa ry zareo koa manao dia hampiady ny samy malagasy ianareo dia guerre civile ve dia nareo no rangory fototry ny afo, nareo no fototr'izao zavatra rehetra izao dia tsotra be nenah. Misy zavatra roa miady eto amin'ny firenena. Ankilany, isika. Isika hoy aho, satria marobe tsika manaraka an'ilay tolona. Isika sy ny fitiavan-tanindrazana. Andaniny dia izao, ilay olona minia tsy mijery ny tsy mety ataony an, fa mampiasa vola. Maninona moa no mampiasa vola vao afaka mamory vahoaka? Tsy conviction ange izany ny ao anatin'ilay olona fa karama e! Ary izaho manokana raha alohan'ny hanodinantsika an'izao fandaharana izao dia ialako tsiny aminareo fa Naharay vidéo mihitsy aho nalefana namana milaza hoe ny vola tompo tonga avy any amin'ny fokontany kosa ve tsy ho raisiko fa ny tolona mitohy ihany ny anay. Ny tiako lazaina dia izao, efa nanana zoky ray aman-dreny be tsika niady ho an'ny fahafahan'ity Madagasikara ity. Mijoro isika ankehitriny hanafaka an'i Madagasikara eo ambany vahoan'ny mpanao didy jadona sy ny mpambotry firenena. Dia hoy aho hoe raha ny fitiavan-tanindrazana no capital ngeza indrindra dia izay izany ilay mpandraharaha ao an-damosinay telo mianadahy sy ao an-damosin'ny Malagasy rehetra. Ary izao an, tena fifaliana be mihitsy ny mahita hoe mi-rejoindre an'ilay tolona daholo ny rehetra rehetra. Izaho mino fa tsy ho ela dia ho tonga hatrany amin'ny fikatsoan'ny machine administrative ity raharaha ity. Rehefa tonga eo vao hihiratra ve ny maso, vao hanaiky. Be dia be anie ny fanehoan-kevitra teny, misy ary ange ny mpanakanto mamoaka hira isaorako mihitsy hoe mijere fitaratra satria ohatran'ny tsy te hijery an'ilay réalité ny mpitondra. Fa hoy aho hoe rehefa tsy mety mijery fitaratra izy dia isika 30 tapitrisa no mitondra fitaratra eo alohany hoe tsy mety intsony e! Ka raha jiro sy rano ny hainganay telo dahy dia miala Andry Rajoelina mitohy an'ilay izy farany an! Dia hoy aho hoe, Firaisankina no hery an, mita betsina ny mamba, dia fantatry ny mpitondra tsara fa ny fizarazarana no mety heverina hoe hi-affaiblir. Fa vokatra no jerentsika hoa. Vokatra no jerentsika. Vao nanampy trotraka anie e! Tsy nanampy trotraka e! Negatif raha ny tena nanampy trotraka. Nanampy tosika an'izao tontolontsika izao ange ny fikambanan'ny mpitsara miaro ny demokrasia e! Ngeza be ange izany hoe magistrat rehetra ireo dia mahatsapa fa tsy mety intsony ilay izy fa ndao hiaraka hitolona. Nanampy trotraka ny interne, ny any amin'ny sehatry ny fahasalamana, nanampy ny avy any amin'ny mpiasan'ny jono, manampy, tena hoe ny randrana syndikaly dia efa nijoro teny an-kianja mihitsy. Hoy aho amintsika hoe feo tiana hely ny ilazana fa mihamarefo ilay tolona satria tsy ilay mandeha eo Ambohijatovo irery ny atao tolona. Ny tanjona tsy ilay ho tonga eo Ambohijatovo fa ny tanjona dia izao misy fitakian'ny vahoaka ao, tsy mety intsony ilay fitantanana, mametra-pialana ny filoham-pirenena, Ahirato ny maso Andriamatoa Filoha fa efa mihoatra lavitry ny ataoko hoe 60, 70 isan-jaton'ny Malagasy. Porofon'izany, ny tany amin'ny faritra ange ka tsy nobaikoina nanao an'ireny hetsika ireny e! Hetsika fikasana ny anay nananganana ilay atao hoe komity mpandrindra ny tolona na ilay KMT. Fa io anie ka ny olona no manolo-tena hoe izay avy dia hitariky ny aty ananona a! Izay manao an'izao a! Izay no ilazako hoe tena ilay vahoaka mihitsy no efa mitroatra io. Tsy azo fehezina amin'ny alalan'ny vola io fa raha vola no atao, iray andro, roa andro, telo andro, ho lany ihany io fa ny fitiavan-tanindrazana sarotra ny mi-epuiser an'izany. Ianareo telo Andraso mena mbola misy mbola misy soavaly kosa ilay fanontaniana teo fa aloha mba hamaly an'iny kosa aloha e. Ho antsika mpijery any an-tokantrano na mihaino any amin'ny radio any an, dia misolo tena ny mpanao gazety Harinanja ny tenako eto an, tsy hoe tsy fahalalam-pomba akory ilay mikohaka na hoe tokony hisotro rano izy fa tratran'ny lacrymogène izy an, niteneniny anay teo a, dia aza gaga zany tsika raha misy zavatra zay hoe mipoakapoaka kely any nareo fa tena mikohaka i Arinanja, io izy an hanamarina na handiso an'izay fa tena voan'ny lacrymogène zany lery tao anatin'izay. Ah tena marina zay, misaotra betsaka anao fa miezaka mamono micro ihany aho fa tsy haiko raha heno kely amin'ny micro anareo any fa Efa hatramin'ny omaly aho no efa tratran'izay fa tena efa marary aho, marary io fa tsy maninona. Fa somary mikohaka kely izy fa tafiditra eny amin'iny aloha. Dia mahakasika ilay fanontanian'i Harinanja teo ilay hoe misy mpandraharaha vaventy sy ny karazany, aleo tonga dia tsorina ilay izy, Harinanja Michel a, Andriamatoa Mamy Ravatomanga no tianareo tenenina ao anatin'izay. Heveriko fa tsy diso angamba izay zavatra izay. Amiko manokana, Rakotoarisoa Faniry Alban na i Baba a, dia indray mandeha tao anatin'ny fiainako aho no nifandray tanana Tamin'izany mpandraharaha izany aho, indroa tao anatin'ny fiainako aho no nifandray tanana fampiarahaba tamin'i Andriamatoa Andry Rajoelina. Tiako tenenina aminareo izany dia izao hoe, ny teny Lily teo angamba ny hamafisiko. Mety hoe marina amin'ny ampahany ihany ilay teny Lily hoe Malagasy 30 tapitrisa no mpandraharaha goavana ao ambadikay fa ny volomboasary tsy ao anatin'izay. Ny volomboasary sy ny mpanohana an'ireo fitondrana izay tsy nahavita azy tao anatin'izay fito taona izay tsy ao anatin'izay. Manarak'izay aho, Lily Rafaralahy ihany no niteny an'ity tamiko ary hitako hoe marina sy mitombina ilay izy, ianareo mijery no mahita izay any ambadika ihany fa Andriamanitra no mpandraharaha goavana ao ambadika anay satria tsy misy tombontsoa ho anay velively ny hoe te hanandra-tena na te hirehareha na te hidoka tena hoe zahay no tena mafy fa io Lily Rafaralahana mafy an'izay rehefa avy eo fa ankinina amin'Andriamanitra ilay izy. Manarak'izay aho tonga dia tohizako ihany ilay izy mialohan'ny hametran'i Michel fanontaniana ny fametram-pialana, izay foana izany ny averimberinay, fametram-pialana ny Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina sy ny forongony. Raha ohatra moa nisy fitsabahan'ilay mpandraharaha vaventy voatonona teo tao anatin'ny fanapotehana ity Madagasikara ity dia ny teniko angamba amin'ity androany ity dia hoe izahay tsy handeha haka na hangalatra ny fanananareo, tsy handeha hamotika ny fanananareo fa tazomina ianareo, fa ny fijoroanay androany dia hoe aleo kosa ilay Malagasy madinika, ilay Malagasy mahantra izay nohabadoina tao anatin'ny am-polo taonany maro izay nitantananareo, aleo kosa ireo mba hisandratra amin'izay. Aleo ireo mba hivoaka amin'ny fahantrana sy fahanginana amin'izay aho fa izahay tsy hikitika ny fanananareo fa ianareo sy Andriamanitra no mifanaraka an'iny aho rehefa indray andro aho na ho any amin'ny paradisa na ho any amin'ny afobe. Anontany ve Michel aloha sa tohizako ilay fanehoan-kevitro? Ny fanontaniako ihany ity mety hifandray amin'izay ambaranareo telo mianadahy. Miantso Hay, vetivety Michel fampiresahana azafady, ny momba filoham-pirenena. momba ilay resaka sakafo, ilay sakafo sy ilay sy ilay zavatra teo a, izay izany tsy manakana araka ny tenenin'i Clémence a. Tsy manakana izahay fa satria ze voky maraka ny namany a, rehefa tsy ampy sakafo ianao dia tsy afaka mitolona Tsy afaka fa mihazakazaka. fa mila mitandritandrina fotsiny kosa anefa sao sanatrian'izany hoe marary kibo indray na na misy fanapoizinana dia lazaina hoe iza indray no ambady tao ambadik'izay. Mila mitandrina na ny sakafo izany io na ny rano. Manarak'izay a, isaorana ihany koa fa na ny dokotera na ingahy ka misy milatsaka an-tsitrapo Eny an-kianja e! Io sao manko avadiky ny kaonty fakon'ny foza ilana tsiny entre guillemets le fitenenana hoe foza fa zay moa zany efa voalaza foana matetika e! Ireo kaonty fako sy ireo foza ireo zany dia mampiady antsika mpitolona ka sao zany lazaina indray hoe lavintsika indray le fahatongavan'ilay sakafo na le dokotera tsy any amin'izay tena tsy any amin'izay le izy dia zay fotsiny mba tiako marihana. Miantso fampiresahana ny fanambarana nataon'ny ffkm androany Nisy ny fampiresahana notanterahin'ny filoham-pirenena, Andry Rajoelina, teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha tamin'ireo mpiasam-panjakana ambony, fikambanana maro samihafa, ny firaisamonim-pirenena. Raha ianareo, telo mianadahy, mpandrindra ny tsy manaiky lembenana, ny KMT, ireo mpitarika ny hetsika ireo, hamaly an'izay fampiantsoana izay ve raha tena misy izay any ambadika any? Aleo mba zandry ary ny hamaly voalohany ary e. Zao zao le izy an, io zany dia tena nahagaga anay mihitsy, zay hoa tsy tsy manandra-tena na misora-tena hoe antsoy izahay. Fa ny somary nagaga kely anay fotsiny tao anatin'izay dia tena tsy nantsoina mihitsy tokoa izahay telo mianadahy fa tsy maninona ary ny fifampiantsoana sy fifampiresahana efa henonay hoe nantsoina ireo tanora, nantsoina ny gen gen Z, tsy maninona na gen X na ny gen Y, nantsoina ireo administrateur civil, nantsoina ireo société civile ihany koa efa nantsoina tao anatin'izay. Nampanantsoina ireo filoham-piangonana tao anatin'ny ffkm fa aminay telo mianadahy izany dia tsotra ilay izy hoe fangatahana tokana ihany ny anay a! Izay rehetra rehetra mandeha any ambadika any a! Ny article premier, ny andininy voalohany aminay dia hoe tsy vonona izahay hifampiresaka raha tsy misy fahavononana avy amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina hametraka ny fialany. Aminay izany dia mila miala Andriamatoa Andry Rajoelina zay vao mitohy ny fifampiresahana. Ary aza manatona aty mihitsy raha misy fanambatambazana na vola na karazana tolotolotra amina resaka hoenti-manana na fiarakodia na inona na inona fa hiezaka izay enga anie tsy ho tratran'ny fakam-panahy fa hatramin'ity androany fahefatry ny volana oktobra ity aloha dia mbola tazominay ilay hoe tsy voavidy vola zahay tsy hivaro-panahy. Raha ny teto Antananarivo Renivohitra, tsy nahavita nanao an'ilay hetsika toy ny nataon'ny ben'ny tanànan'i Imerintsiatosika, any amin'ny 27 kilometatra tonga eny Ambohijatovo. Tonga teo Anosy, vahoaka marobe no nanohana an'ilay antso. Sao dia tsy crédible ary nareo telo mianadahy ireto raha nitarika an'ilay hetsika tany amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana septambra tany, 18. 18 volana Alakamisy valo ambin'ny septambra. folo septambra. Raisiko angamba izay re fanontaniana sa fanamarihana resahan'i Michel izay an. Isaorana aloha ny ben'ny tanànan'Imerintsiatosika nitondra an'izay resahanao teo hoe vahoaka be tokoa avy any an, tsy mora izany mandeha tongotra avy any amin'ny 30 kilometatra, 27 kilometatra mihazo an'Antananarivo izay. Tokony ho lesona izany, tokony ho ohatra izany raisintsika mponina eto Antananarivo renivohitra ny amin'ny hoe maninona tokoa moa izany ireo vahoakan'Imerintsiatosika ireo Izay andeha ataontsika hoe eto Antananarivo angamba no tena maharaka ny vaovao rehetra rehetra raha ny ankamaroany raha hoe eto no ahitana ny tena hoe fahitalavitra, haino aman-jery sy ny sisa dia maninona ary ireo tonga aty? Anefa an'ilay fitakian-dry zareo rehefa nenointsika teny an-dalana rehetra rehetra eny dia hoe miala Rajoelina, miala ny mpandraharaha miara-dalana aminy Manodidina azy. sy ny manodidina azy sy ny forongony dia ohatra angamba izany. Ary izay dia midera, midera an'izany ezaka nataon'ny ben'ny tanànan'i Imerintsiatosika Nescortena izany. gendarme ry zareo raha tsy diso aho ary tena tafiditra tsara mihitsy teo amin'ny kianjan'Ambohijatovo iny fanazavana entinareo dia avy eo nareo telo dahy tonga niaraka tamin-dry zareo teo. Izay izao an, rehefa mifampiresaka, ary eto aloha angamba no tsindriako satria tafapetraka tsara angamba ilay fanontaniana, sady raisiko io sady hamaliako an'ny tenin'i Michel ihany koa hoe, hoe izay hoe tsy mahatarika olona ve angamba, ny rahantsika nahita kosa angamba ny 25 septembre, tsy teo izahay nitarika an! Fa vahoaka le tonga satria zay tamin'ireny tsorina fa notazominy tao amin'ny fitsarana tao zay sbaba, prévu manao sonia fotsiny zay a, tazomina tao zay mandraparivin'ny andro satria angamba natahorana hitarika. Na dia tsy nitarika aza anefa izahay a, dia vahoaka be no tonga teo amin'ilay toerana Teo amin'ny izany eo fitsarana anatin'ny. fotsiny Clémence vetivety, Tamin'ny faha-25 volana septambra andro alakamisy ny poan'ilay grevy voalohany dia hamafisiko izay tenin'i Clémence izay hoe nanao tamponena mantsy ilay taratasy ilay hoe mise sous contrôle judiciaire iny. Tao amin'ny fitsarana izay nanomboka tamin'ny folo maraina tamin'iny tsy navoaka tao raha tsy tamin'ny efatra ora tolakandro. Izay fotsiny mba hoe fanamarihana tiako hanamafisana Tohizina i an'izay. Clémence aloha fa hanampy azy eo. Tiako resahana ao anatin'izay izany hoe ny vahoakan'Imerintsiatosika tonga nankaty ary niresahako teo ilay hafatra, slogan, teny niresahana teny. fandehanana rehetra rehetra teny, tsika samy mahafantatra hoe inona moa ny olan'i Imerintsiatosika. Ny olan'i Imerintsiatosika dia hoe nisy an'ireny fananganana nouvelle ville, tanàna vaovao izay natao hatramin'izao, mbola atao letrezana ny fametrahana an'izany any Imerintsiatosika, mijoro ny vahoakan'i Imerintsiatosika. Toy ny nataony Ambohitrimanjaka ihany koa tamin'ny fotoan'androny, ankehitriny tsika mahita misedra olana tahaka izany ihany koa ny eny faritra Ivato, Ambatolampy Tsimahafotsy amin'ny Laniera. Dia amiko izany, isika rehetra izay manana olana, satria marina ny tenin'i Baba teo e, ilay olona anie hatramin'izay matahotra boiboty, matahotra basy e, dia nangina izy, tsy te hangina izy fa noterena nangina. Fa amin'izao fotoana izao rehetra rehetra manana olana dia mivoaka, mipongatra daholo izany ny olona rehetra rehetra ao anatin'izay ka ohatra tsara no noraisin'ny vahoaka any Imerintsiatosika izay hiderana ny olom-boafidy avy any Imerintsiatosika ny amin'izay andeha ataontsika hoe fiaraha-mientana ao anatina fitakiana izay satria rehefa nojerena ilay izy dia hoe tsy olana avy fototra fotsiny fa tena olana avy any ambony mihitsy mahatonga an'ilay olana ka tsika rehetra reto efa notanisaiko teo ilay olana hoe tsy an'asa, miairitra lainga sy ny sisa sy ny sisa marobe dia fantatr'isika tsara fa ny antony mahatonga an'izao dia ny any ambony ihany koa ao anatin'izay. Raisiko ilay niresahan'i Harinanja teo, inona moa no niresahan'i Harinanja teo hoe hay ilay fanontaniana ihany koa e! Izay izany raha mahita ny ny hetsika izay ataon'ny avy any Imerintsiatosika dia hoy izay hoe ndao ary antso ny andeha atao, atambatra ny hery satria dia hitantsika izao androany mandeha ny vola hoy tsika teo a, dia tedavina vonoina ilay izy. Ary io raha maty, sanatria maty, dia apetrao ry vahoaka malagasy ilay fanontaniana hoe, inona no hitranga rapitso? Avo folo heny, avo zato heny, avo arivo heny mihoatra an'izao ve? Zay ve tsika vao hiteny fa izao aloha za Baba Lily a, Zao ny Gen Z, zao ny syndicat, zao ny influenceur no mijoro, zao ihany koa ny mpanao politika, zay no saika ho resahako Zay teo mihitsy an, aza, aiza ho aho mpanao izay efa politika hafa e. manomboka, efa manomboka ka, satria nanaovana antso tokoa ry zareo an, efa manomboka mamaly ny antso ary isaorana, efa misy député any marobe an, ny député Gasikara, ny député avy ao amin'ny Tim Firaisankina, ny solombavambahoaka Siteny Randrianasoloniaiko, efa manomboka mi se rallier ao anatin'ilay izy satria satria tamin'ny voalohany tokoa re antsika kosa ilay resaka e! Niteny kosa ilay tanora tao tamin'izay mbola tsy afaka niteny hoe aza idirana mpanao politika kanefa ry zareo ihany koa no niaiky tao anatin'izay taty aoriana hoe aa tsy vitanay samirery a! Voaray izany toromarika izany raha ny resaka izay ifanaovanay amin'ireo vondrona sy antoko politika samihafa dia tsy androany angamba isika no hiteny hoe maty momoka ny tolona fa aleo jerentsika ny hitranga rapitso sy ny rafakapitso rehetra rehetra ao anatin'izay. Ay! Azafady indrindra, resahan'i Harinanja teo ilay hoe narahana gendarme, Ka ilay avy iny any no resahako. Imerintsiatosika satria omaly izay raha tafaresaka tamin'ny Antaroby, tamin'ny solombavambahoaka avy any Atsimondrano dia nanazava ny be solombavambahoaka hoe izay hozy izy hitarika vahoaka avy aty aminay an, efa nifampiresahanay hozy ny mpitandro filaminana, gendarme, avy aty amin'ny faritra izany Atsimondrano fa à partir ny miditra Ampasika hozy izy an, eo izany izay no aterina hozy izy. Mahafinaritra anie izany e! Izany anie tokony mendrika alaina fitaratra koa ho an'ireto zandary mpamono, mpamoritra, mpandratra vahoaka ireto e! Fa maninona izany nefa samy zandary, samy corps ihany an, maninona no ny sasany afaka mi-comprendre fa ny sasany manaraka baiko sanatria voavidy vola ao anatin'ilay izy. Ya, ho ampiako ilay izy satria nanaitra be ahy ilay fanontanian'i Michel hoe tsy crédible ve izany ianareo? Tsotra kely ilay izy. 18 septambra nanao hetsika olona anankitelo monja. 25 septambra tsy teo izahay telo fa firy ny olona namaly ny antso. Eo izany tsika mijery. Ary matoa nisy initiative be dia be niainga tsy nibaikoana ary tsy voarindra aza. Izay ange ny dikan'ilay tsy ni-preparer-na ilay izy e. Tolona Tsy andro nisy vitsy dia vola rava be. governemanta. Vetivety dia Zay rava ny koa le governemanta. Dia hoy izy aho hoe vokatra aiza, 34 aiza ilay mari-pandrefesantsika an'ilay crédibilité. Izay izany aloha ilay anankiray izany tiako tenenina. Matoa io zavatra io mbola mitohy hatramin'izao, tsy hoe akory hoe efa nikononkono ela be ny Gen Z hoe zahay vao ndeha hisafidy za daty 25, teny amin'ny Sénat ange no nipoitra io daty io, ary teo ary mbola nifampanontany izay telo dahy, amin'ny herin'izany moa firy? Ah, amin'ny herin'ny anio 25 septambra. Any izany aloha ny hamaliako an'ilay resaka crédibilité, matoa Madagasikara manontolo no s'adhérer ao anatin'ilay tolona, any ny handrefesantsika an'ilay crédibilité. Ny faharoa, ilay escorte teo satria araka ny resahan'i Clémence teo, ny resahan'i Baba dia izao, izahay tena misokatra, n'iza n'iza mitovy fijery aminay hoe noho ny zavatra iaretan'ny firenena dia tsy mety intsony ny fitantanana Andriamatoa Andry Rajoelina dia raisiko ilay tenin'ny soratra masina hoe izay tsy manohatra antsika dia momba antsika. Dia nanontany izay ny mpampiantso tamin'io ben'ny tanàna resahanareo io hoe, ah tena araka ny tenin'i Clémence teo, ah nahafinaritra ny fientananareo fa maninona tokoa nareo no tsy voasakana, nanontanianay izany. Dia mitovy tsisy hafa ny valin-tenin'ny, miala tsiny hotononiko eto, député Voahangy tena niteny mihitsy hoe voarindranay ny aty Atsimondrano ah, tena mi-escorter anay hatreo Ampasika ireo. Dia toy izay mihitsy koa ny valin-tenin'Andriamatoa ben'ny tanàna Parisoa, tsisy afenina izany hozy izy hoe ny mpitandro ny filaminana manomboka avy any Imerintsiatosika mandra-piakatra eto hozy izy, Tena miara-miasa ary tena tsapako ny fanampian-jareo. Izany hoe miara-marary amin'ilay vahoaka ihany koa izany izy ary eto dia tena misaotra anareo manao kopa-tanana aza lahy hoe izany ange ny andraikitra nametrahan'ny vahoaka anareo fa kosa hozy izy ary ity mitodika amin'ny vahoaka malagasy aho rehefa miditra an'Antananarivo izay hozy izy nanomboka sahirana saingy Rehefa nahita ny hamaron'ny vahoaka ry zareo a, dia nandeha ny fampiresahana dia nosokafany ny lalana. Tsotra be izany io ary efa noteneniko foana aty hoe io tsy fotoanan'ny hoe be olona ve ao, vitsy olona ve ao, fa za no maniraka tena hoe efa tsy le manao j'aime amin'ny facebook intsony sisa ny ilaina. Efa tsy le miteny hoe bravo, efa tsy le miteny hoe manohana anareo, fa le hoe andao miaraka midina tsika. Marina foana ny teny Manao malagasy hoe. commentaire any an-trano dia manaraka mivantana Zay amin'ilay indrindra! facebook sy ny Dia sisa. Eny hitanareo le hoe. mampita vaovao izany zahay fa Misy tena lasa mijanona Dia amin'ireny. miano mijery an'ireny ny ataony. Dia hitanareo ny dikan'ilay teny malagasy hoe ny mita be tsy lanin'ny mamba? Raha olona iray ianao miampita eo dia tratra tratran'ny mamba sy ny voay ny tongotrao. Fa rehefa maro be ny miara-mandeha eo dia mihemotra ho azy. Ny fahitan'ireo mpitandro ny, andao tsy ataoko hoe mpitandro ny filaminana fa ataoko anaty fononteny. Ny fahitan'ireo mpitolona izay tena tia tanindrazana, milatsaka eny an-kianja, miaritra lacrymogène, anatin'izany nareo Michel sy Arinianja dia izao. Ny fahitan'ireo herim-pamoretana ireo hoe mbola tsy marobe ilay olona dia riatany, riatany, anaovany fisamborana, anaovana fandratrana, anaovana tena hoe tena manontany tena aho mbola fon'olombelona ve ny anatin'ny zalahy sa baikoana inona fa rehefa maro ilay vahoaka Dia ohatran'ilay zavatra nitranga tamin'ny tarihan'ilay ben'ny tanàna resahanareo teo. Tiako lazaina dia izao, isika ihany no lakile an'io. Isika ihany no mila manontany tena hoe hatraiza ilay fiaraha-mientana. Ary eto aho dia isaorako be dia be satria mifanantona amin'ny rehetra rehetra izahay. Dia niaiky ange ny teo anivon'ireo zandry zanatsika mpianatra ireo e! Aa! Tsy vitan'ny hafanam-ponay fotsiny tokoa ilay izy e! Aa! Diso marina ilay niteny izay hoe tsy mila mpanao politika satria ny politika dia izay, tena mijoro tsika miady ho an'ny tombontsoan'ny vahoaka ary Eto izany dia tena ialana mihitsy ilay foto-pisainana hoe tonga namana vao mavomavo an, mifanilikilika sy ny sisa fa na mpitarika politika io, na fiarahamonim-pirenena io, na syndicat io, na mpianatra io, indrindra olom-pirenena dia izao, manana zo tsika hanambatra hery an, dia elao ilay mitady an'izay hanakianana ny hafa foana fa ndao rangaha tsika hifanotrona, efa tena akaiky ny fandresena, dikan'izany an, Amiko, miara-mibata amin'ny fandresentsika. Hamaranako ny teniko dia izao hoe, ny atahoran'ny olona foana koa dia hoe, mandeha ilay hetsika dia hisy ho tonga hanao Messie tampoka. Izay manko ilay resaka be tamin'ilay resaka hoe ben'ny tanàna e, makatsy ny Iza ilay makaroa. Messie? Dia iza ilay ho Messie hiakatra eo? Dia averiko a, matoa niainga taminay telo mianadahy eo angamba dia efa voafaritra hoe izay telo dahy tsisy nanao hoe Messie Baba na Messie Clémence na iza fa tena hoe misy fanetren-tena be ange ao anatin'izany hoe olona telo samy manana ny personnalité-ny sy ny profil-ny afaka miray hevitra hitondra zavatra anankiray dia hoy aho hoe eto izany dia tsika malagasy rehetra rehetra io fa tsisy kajikajy io hoe atao ity mba hiakaran'ny anona, izay angamba no tena tiako hi-rassurer-na ny vahoaka hoe tolona ho antsika ity, ny tanjona aloha dia izao, raha mbola Andriamatoa Andry Rajoelina no tsy mametra-pialana tsy ho tafavoaka eto tsika, ary indrindra raha natomboka tsika ity dia efa mirehareha sahady ireo izay tsy tena mandinika lalina hoe mamono biby tsy nahafaty, azafady. Fa tena hoe efa akaiky ny tanjona ry havako malala ry vahoaka malagasy a! Dia ny tenin'i Baba teo dia fikiriko mafy mihitsy hoe raha Andriamanitra momba antsika tsisy mahatohatra antsika ary io herin'Andriamanitra io amiko no afaka hamotika ny fanompoan-tsampy ny faharatsiana fahavetavetana habibiana misy eto amin'ny firenena dikan'izany misy ny ekipa tena mivavaka mitolona ary misy ny ekipa midina eny an-kianja. Anaty piko kely azy fotsiny alohan'ny handraisan'i Baba ny fanehoan-kevitra manaraka dia hoy aho hoe tamin'ilay andro nisian'ilay fiakaran'ny vahoakan'i Imerintsiatosika izay isaoranay foana hoa, isaoranay mitafotafo hoa, izahay telo mianadahy ihany koa dia nitarika avy tary troisième arrondissement, ireo mponina avy any amin'ny troisième arrondissement izay efa tratran'ny andeha ataontsika hoe lazon'ady tamin'ny firaradraraky ny lacrymogène nanomboka ny maraina Dia nilatsaka teny izahay ary nitarika azy ireo, namondrona azy ireo dia mba hampanetren-tena ihany koa niresahana hoe nahatarika olona, vahoaka maro be tokoa izay avy any amin'iny axe Antaninandro niditra Besarety, Zay ngamba le olana kely ho an'le omaly. Zareo zany efa nahafantatra hoe teto le point de ralliement de zay fantany hoe eo fa io fa manomboka mivondrovondrona tonga de nirarafany. Fa io a, marina be ny tenin'i Lilia, mita be ihany ny tsy lany mamba. Rehefa nahatafavory vahoaka be ihany koa izay tamin'iny andro ny nisian'iny hetsika niarahana tamin'ny mponin'i Imerintsiatosika iny a, navelany malalaka anie izahay e! Navelany nandeha, Nanomboka teo nitazana am-pochard. fotsiny ry zareo a, nanomboka teo am-pochard, tsy tsy nandefa lakre intsony izy a, navelany malalaka Mandra-pahatonga teny Ambohijatovo fa ny nampalahelo rehefa tafavory teo amin'izay ilay vahoaka marobe dia nanomboka ny kabary dia tsy fantatra hoe iza indray no taitaitra tany ambadika tany, voatonontonona foana moa ny G six dia avy dia rarafana indray ilay vahoaka teo amin'io kianjan'Ambohijatovo io. Ka tiako hotenenina ao anatin'izay dia hoe hamafisiko ny firaisankina no hery mitabe tsy lany mamba. Misaotra tompoko. Ao indray ary aloha be dia be ilay resaka nandeha teo an! Niteny moa i Harinanja teo hoe efatra andro dia rava tokoa ilay governemanta. Heverinay izany fa mba fandresena kely ho anay iny zavatra iny. Satria raha nitarika an'ilay bidon sy jiron'akoho izahay tamin'ny fahavalo ambin'ny folo volana septambra, herinandro taorianan'iny dia naneho ny heviny ny teto Antananarivo sy manerana ny faritra sy ny renivohi-paritany sy ny tanan-dehibe manerana an'i Madagasikara Efatra andro taorianan'izay dia tena noravana tokoa ny governemanta. Aminay izany tsy ny fandravana governemanta intsony no vahaolana. Satria firifiry izay ny fanendrena minisitra tao anatin'ny governemanta, praiminisitra moa tsy niova tao anatin'ny fito taona, fa izay mivoaka anie ka babany avokoa e! Angatahanay ianareo mpanao gazety, ianareo roalahy ny eto fa ny mpanao gazety any amin'ny haino aman-jery rehetra any eto Madagasikara hatrany ivelany, ireo atao hoe Inona moa le fiantsoana an-dry Fleury Fanirisoa, Diaspora. Koto, Diaspora. ah tsy diaspora, le Influenceur. influenceur ao anaty Facebook, reny manana an'le hoe reto daholo an ny karazana minisitra efa novaina tao anatin'ny governemanta, rehefa mivoaka anie ny CV an'izany ka mipoapoaka tonga de tsisy azo kianina. Tsisy resaka afa-tsy université any ivelany, Ohatran'ny hoe France, ohatran'ny hoe Québec, ireo zany le tena messie. Hanavotra an'ilay Madagascar. Dia androany ve ianao hanova governemanta fa ampirina? Dia izay mbola itenenanay foana hoe rehefa tsy mety intsony ilay governemanta, iza no tokony handini-tena, hijery fitaratra ary hametra-pialana. Manarak'izay dia izao, niteny nareo teo hoe aiza ho aiza ny mpanao politika ohatran'ny mangingina, ohatran'ny mangatsiatsiaka. Eto kosa angamba ry izy mirahavavy sy ny mpijery antsika sy anareo mpanao gazety a, aleo kosa rangaha tena tenenina ary tena tsorina fa misy mpanao politika tena mafy andrahoana. Misy mpanao politika mpanohatra tena mafy andrahoana, tena ifonako tompoko, tena ialako tsiny. Fa misy rangahy solombavambahoaka, misy ben'ny tanàna, misy mpanolotsaina ny tanàna, tsy adinay irery ity, tsy tolona anay irery ity, fa itsika avy aty amin'ny fianoher, fanoherana rangahy miala tsiny fa misy mihanahana. Misy mihanahana ary misy misera ary misy manao bizna ary haute saison zao miresaka vola sy ny fangataham-bola any ivelany any ho antsika aty anivon'ny fanoherana. Dia mbola zany foana ve ny iainana eto? Mitodika manokana amin'ireo mpanohitra fanoherana na ao anatin'ny vovonana firaisankina na ao anatin'ny antoko izay aleoko tsy tononina fa tena misy misera rangaha ao a! Ary misy matahotra ny sezany ao a! Misy matahotra sao dia rava ny antenimierampirenena. Fa io tombotsoa manokanao androany io ve dia amidinao avoaka malagasy izay mahantra? Teny nenahy eto a! Tsy baiko nenahy fa fiangaviana tompoko. Oka rangahy zay ty misera ty a! De oka fatahoranareo sezanareo fa tsy ny tombotsoa kelinareo androany a no anarianareo avoaka malagasy. Miantso zahay. Firy firy moa izy mirahavavy ny antso natao tamin'ireo mpanao politika. Aleo tsy teneniko tsony hoe ny olom-boafidy e! Fa ny mpanao politika avy aty amin'ny fanoherana eny be dia be ny ry zareo misera any ambadika any e! Manantena hoe sao dia zao le fotoana azahoana seza e! Tsy seza sy voninahitra no tadiavinay telo mianadahy tamin'izay nitarika bidon jaune sy ny jiron'akoho. Ny ainay ary no nanefa tao anatin'ilay izy, fisamborana miaraka amin'ny ompa variraraka, ny inclemence tsy haiko tanatin'ny tomobile gendarme, fa ny tenako izao dia ompa variraraka, ialahy izany no tena mafy e! An! Iza amin'ny iza ny be vola ao ambadik'ialahy? Tsy ho tononiko hoe izany ny aina natao zany, ny ompa variraraka mandeha, ialahy mifona sisa ny azon'ilahy tenaina, vita hatreo ny amin'ilahy, fiainan'ilahy tonga dia migadra ialahy ary ialahy tonga dia any Tsiafahy, Zany! Aiza hoa zany mifona tompoko? Ah tonga dia any amin'ny faratampony ialahy no mifona any lehibe, iza hoa le lehibe? Zany masoandro zany! Teneniko eto rangaha zany fa tsy mampaninona! Iza hoa le masoandro? Aa dia tsy fantatra. Ary notorianay zany an! Zay mihitsy Za ny Lily de fiantso anazy, Clémence masoandro. nametraka fitoriana tao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany. Ary zay dia plainte contre X no nataonay an, ireo gros bras ary ireo nampaniraka sy nampanatanteraka baiko fisamborana anay nanao ny asa amin'ny maha olom-boafidy anay. Mitodika koa za amin'ny filankevitry ny tanàna, conseil municipal ny commune Antananarivo renivohitra mandrak'ity ny androany dia tsy mba nisy na dia hoe fiarovana ny mpanolotsaina ny tanàna Na voafidy teto fanambarana Antananarivo tsotra ary. renivohitra tsy misy. Izay tsy hitory ny mpanolotsaina ny tanàna, izay tsy hitory ny filohan'ny mpanolotsaina ny tanàna, commune Antananarivo Renivohitra. Fa fanontaniana ny apetrakay a, aiza ny fiarovana? Ianareo ihany no niteny, natrehan'ny mpanao gazety tao amin'ny lapan'ny tanàna, hoe ny olom-boafidy mpanolotsaina ny tanàna dia tsy tokony hatsotra atao sambo-dokotra. Ireny no nahazo anay. Nivoaka folo metatra miala ny commune Antananarivo Renivohitra. Aiza ary e? Ka zay no tiako tenenina hoe le mpanao politika rangahy na ny avy aty am fanoherana na ny avy any am fitondrana misy a mifona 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 misy mihanahana fa tena tsy mamenatra miteny an'izany e! Misy misera ao misy manao bizina ao marina zany de aleo tenenina mba ho ren'ny besinimaro manarak'izay a tsy ataontsika resaka politika be le izy fa ny zavatra tsapako aloha zany androany a ohatran'ny efa tsy tapaka tsony ny jiro eto Antananarivo renivohitra a! Hay kay ve le izy afaka tsy tapahana ihany e! Aiky ilay izy afaka tsy tapahany ahy rehefa mitaraina vahoaka dia angatahanay a! Zay zany eto mangataka mba jerena maika ny hoe hiverina ny jiro sy rano a tsy tapatapaka tsony a eto Antananarivo a sy Madagasikara. Manaraka izay, angatahanay ihany koa mba jerena maika ny vahaolana ara-tsosialy a indrindra ilay notenenin'i Clémence teo a ny fiakaran'ny vidim-piainana. Ankoatra ilay fametra-pialan'ny filoha io izany a. Angatahanay indrindra indrindra ny fampiatsara fampitsaharana amin'ny lafiny rehetra ny antsojay atao amin'ireo mpitolona rehetra mahakasika ny zo fototra, jiro sy rano sy ny leo fampanantenana poakaty, ny IEM lasa PEM avy eo ny velirano tsisy nandeha amin'izay laoniny. Angatahanay izany ny famahana olana amin'ny lafiny sosialy rehetra rehetra. Manarak'izay, izay koa eto dia miteny amin'ny anaran'ny Telo Mianadahy, heverinay fa iombonan'ny mpitolona rehetra io eto an-toerana sy manerana an'i Madagasikara. Tsy Andriamatoa Andry Rajoelina intsony ny filoha hitarika ny tetezamita, raha ohatra isika ka ho tonga amin'izany tetezamita izany, averiko indray mandeha, tsy Andry Nirina Rajoelina intsony no filoha hitantana ny tetezamita raha ho tongontsika any amin'ny tetezamita. Manarak'izany, angatahana ihany koa ny hoe. Raha ho tonga any amin'ny tetezamita fametraham-pialan'ny filoha dia hivondrona sy hivory ireo ankolafin-kery rehetra na mpanao politika na io société civile na io influenceur na io mpanakanto na io izay mpisehatra rehetra amin'ity tontolon'i Madagasikara ity na mpitondra fivavahana sy mpitondra fiangonana ao anatin'ny 24 ora rangahy dia vitantsika ny mandamina an'ity firenena ity. Betsaka mantsy ny fanontaniana dia mbola tsy nanontanianareo hoe Inona ary ny ataonareo raha hametra-pialana tokoa io filoha io? Inona Dia le izay issue dia ihany miteny, koa? inona le issue, inona le plan de sortie de crise a? Vita izany a, ao anatin'ny 24 ora. Betsaka anie ny olona efa naneho hevitra e! Ny betsaka ny olona efa niteny hoe ty ary ny anay, misy an'ity volavolan-kevitra ity. Vita izany ao anatin'ny 24 ora. Fa tokana ihany fepetra ahatongavana amin'izany a, dia ny fametraham-pialana Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina sy ny forongony. Manarak'izay a, izay dia manameloka kosa aloha fa tsy nandray ny andraikiny Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina izay Filoha faratampon'ny Foloalindahy, Filoha faratampon'ny Foloalindahy mitondra ny fibaikoana isaky ny 26 jona eo Mahamasina, tsy nandray ny andraikiny izy tamin'ny fandrobana, fandrobana sy famonoan'olona ary fanapotehana fananam-bahoaka tamin'ny alin'ny alakamisy 25 septambra 2025. Izany hoe ankoatry ny ara-drariny dia eo koa ny lafiny araka ny lalàna, indrindra indrindra ilay famadihana tanindrazana, famitahana vahoaka malagasy satria tsy malagasy intsony io Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina io nanomboka ny taona 2014. Izany hoe raha ny ara-drariny sy ny ara-dalàna dia sahinay telo mianadahy no niteny androany hoe tsy mendrika hitondra ny firenena intsony ary tsy mendrika hitondra ny tetezamita Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina sy ny volomboasary forongony rehetrarehetra manodidina azy. Le kajikajy politika ao anatin'le izy no tena tiako hidirana kely hoe, misy mantsy izao zany ny kajy mandeha hoe, atao izay hanesorana an'i Andriamatoa Andry Rajoelina tahaka izao fitakiana atao izao. Rehefa avy eo tonga le fifidianana manaraka dia afaka milatsaka indray izy satria hoe tsy nahavita tsara an'le mandat. Ohatry ny ahoana moa izany ny tena fandehany? Mazava be angamba ny tenenin'i Papa teo a. Euh, ataoko angamba ny tsy hiteny an'ilay fomba fitenenana hoe inona moa no miverina amin'ny inona fa euh, ataoko angamba fa matoa ianao izany noesorina amin'ny toerana na hoe nametra-pialana amin'ny toerana anankiray an, raisintsika fotsiny raha ohatra hoe minisitra dia efa nesorina ianao an, na nametra-pialana ianao fa tsy vitanao ilay andraikitra dia raha avy eo indray ianao ve ho hiverina eo amin'ilay andraikitra Resa-jaza angamba izany zavatra izany an! Mazava be an! Fa izao tolona entin'ny vahoaka malagasy izay resahantsika hoe tolom-bahoaka izao an, dia ny amin'izay tsy hiverenana izao fampahoriana izao intsony. Raha jerevantsika ny tao anatin'ny fito taona dia tena hoe Mino aho fa marobe ny nanenina izay ny tenany izao anatin'izany a! Tsy nampoizina ho izao no zavatra nitranga raha ireny velirano ireny no resahana e! Fampanantenana miezinezina anie izany Efa natao nifona izany ange tamin'izany fotoana. izy Clémence Ka ny Rahazomanana, tena ny nifona fifonana, tanteraka. raisiko mihitsy izay fifonana izay ary Nanja a! Omaly izy no Nifona izy. Ny fifonana tompoko a, tsy fitenenanao androany 2025 fa mifona ianao a dia ho voafafa ny tsy fetezana rehetra izay nataonao nandritra ny fito taona sy ny mihoatra amin'izay fito taona izay. Ny fitenenanao hoe fifonana androany a tsy mamerina amin'ny laoniny ireo tsy mamerina amin'ny laoniny ireo rava fananana. Resahan'i Babà teo ilay hoe ianao no filoha faratapon'ny foloalindahy kanefa dia Hitantsika tany anaty video mitazana fotsiny ilay mpitandro filaminana, ilay lazaina fa mpitandro ny filaminana mijery an'ilay fandrobana. Tsy vitan'ny fifonana izany. Ireo olona maty na tao anatin'ity tolona sy naratra tao anatin'ity tolona nanomboka tamin'ny 25 septambra ity, na ireo olona maty Vokatry ny, andeha ataontsika hoe tandrevaka satria aleo resahana hoe na ireny maty teny Ambohimalaza ireny ary anie tsisy tsy niteny fa hoe ireny ny fitsaboana tsy mandeha amin'ny laoniny, ny fitsaboana mampitaraina an'ireny fianakaviana sy ireo nanana ny maty tao anatin'ireny e! Ka izany tsy tsy voafafan'ny fifonana. Misy ny zavatra mety ho voafafan'ny fifonana. Manaiky isika, mety ho kristianina isika ao anatin'izay, fa raha ny zavatra nisy tao anatin'ny fito taona, tsy voafafa ny hoe androany ianao hiteny hoe mifona, dia sanatria, raisiko ny teninao teo Arnanja, sanatria dia hoe aleo aloha mody hiala dia rahampitso indray dia hiverina. Non, tsy izany intsony ilay Malagasy satria androany ireo Malagasy ireo dia efa miaina amin'ny teknolojia vaovao, mahafantatra tantara, mahafantatra zava-misy, ary izay no nipoiran'ireo génération Z ireo hoe aa. Baikoin'ny robot hono re. Ka izay no moa fialana Baikoin'ny resaka robot sa any resaka anatin'ny resaka sy na nareo ary ve tsy baikoin'ny robot? Resaka tiana hateza moa izany zavatra izany an, fa angamba ny raha miteny izahay ohatra hoe tapaka ny jiro, tsy rariny ny fahatapahan-jiro, ny valo Hazavao ny aloha e, valo ambin'ny hoe tsy folo. marina ve ilay tenin'Andriamatoa Filoha izany fa robot no Misy robot, resaka cyber maninona tsy haiko ny fanazavany teo Tsy haiko omaly. aloha ze Cyber robot attack. any an, fa za aloha ny fantatro an dia hoe zahay an raha mijoro an dia faharesen-dahatray telo mianadahy mampanolotsaina ny tanàna. Aza adinoina hoa fa zay no saika ho resahako teo Harinanja an, 18 septembre jereo tsara ny fampitam-baovao avy any amin'ny jirama an, adin'ny efatra sasany. ny fahatapahan-jiro ny le jour ny 18 septembre ary efa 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 ohatr'izay foana le fampitam-baovao teo aloha talohan'izay a, efa presque une semaine deux semaines talohan'izay hoe miomàna fa dia izao indray a ny fahatapahan-jiro, izay moa izay telo mianadahy izay le mahatonga le hoe tsy manaiky lembenana fandaharana irahanay amin'ny ICM radio a, Info Culture Media no nametrahanay an'izay tsy manaiky lembenana izay fa ao anaty fandaharana izay dia efa mahafantatra hoe Ho tapaka ny jiro amin'izao dia efa ampiomanina ny mpihaino. Izay no tiako ho tenenina hoe efa nitarazoka lava be ilay fahatapahan-jiro tao anatin'izay Rano. ary nisy aza mody lazaina hoe efatra ora sy sasany ilay izy sur le papier fa rehefa tena jerena ny réalité adin'ny enina ilay izy. Ka nenay dia tena hoe ilay naharary an'ilay vahoakan'Antananarivo, ilay mampimenomenona azy fa tsy afaka miasa izy satria miankina amin'ny jiro, tsy afaka midio araka ny tokony ho izy izy, lasa miteraka tsy fahasalamana ho an'azy ny tsy fisian-drano. Zay no nijoroanay. Ka ny robot an'i Andriamatoa Andry Rajoelina, izy no mahita ze robot any any fa raha zay manokana dia tena hoe par conviction amin'ny maha olom-boafidy anay, zay no ijoroanay ary mino izahay fa ny vahoakan'Antananarivo sy ny vahoaka maro be manerana an'i Madagasikara dia resy lahatra tamin'izany cause na antony fijoroanay telo mianadahy zay. Ia. Hanampy an'ilay izy aloha satria nanaitra ahy ny fanontanianareo mirahalahy hoe mandeha ity tolona ity dia ahoana ary ny rehefa avy eo? Dia inona ary ny azo antenaina? Miara-mihazakazaka hanao an'ilay tolona ka tody tokoa dia sao dia rehefa avy eo an! Izay indrindra, ary ity no tena loza hoe natao ilay tolona dia Andry Rajoelina bis no miainga eo. Izay izany tena mampatahotra ny olona rehetra rehetra mpitolona amin'izao fotoana izao. Dia efa nazavain'i Babà teo ary tena nety be mihitsy ilay filazana hoe 24 ora ange dia voalamintsika izany e! Ireo hery rehetra rehetra nifanome tanana Fizaran-tseza tato ve anaty, izany? andraso aloha, ireo hery rehetra rehetra izay nifanome tanana tao anatin'ny fanaovana an'izao tolona izao dia tsy misy na anankiray aza ho atao ambanin-javatra tsy henoina, tsy fizaran-tseza izany fa henoy tsara hoe izay, any vao miainga ilay dialogue, any vao miainga ilay fanakalozan-kevitra fa ho anay telo dahy manokana dia izao averina ihany hoe niainga tamin'ny hetahetantsika vahoaka no nahatonga anay hitroatra, hiainga hanao an'ireny fihetsika ireny. Ho anay manokana dia ny anay tsotra be hoe Zahay manokana anisan'ny hiady ho an'ny hoe mba tsy hajanona amin'izay ity politika maloto eto Madagasikara ity hoe izay tsy mitovy hevitra dia gadrao any. Ary takianay ny hamoahana an'izany. Santionany ohatra teneniko anareo hoe izay izao hiady ho an'izany. Ny mpitarika sendika ange ka mitondra ny tsy mizaka ny tsy eran'ny aina mihitsy saziana e! Satria misy zavatra tsy itovizana. Anisan'izany koa ohatra hoe ireo fananan'ny Malagasy angalarina amin'ny tsy ara-drariny. Tena takianay izany rehefa tonga ny fotoana ka mba anisan'ny mi-consulter-na izahay ao anatin'izay dialogue ifanaovana. Be dia be ny tia tanindrazana taraiky any ivelany any satria tsy azo iainana intsony any Madagasikara. Takianay ny fampodiana an'izany fa eto aho izany te hiteny fotsiny aloha, tsy hoe fitiavan-tena akory fa ilay zavatra mahakasika anay manokana, izahay izao anie e, na na ny namana Baba na ny tenako dia niaina an'izany atao hoe fahaverezana azy anie, ny Baba moa izany qualifier-na mihitsy hoe licenciement abusif, dia ireny zavatra ireny fotsiny izany no tiako tenenina hoe efa ni-sacrifier-nay ilay fiainanay ho an'ilay firenena. Fa kelikely angamba ity mba ho angatahako ary mitodika aho hoe eto aloha dia mitodika aminao Andriamatoa Ravelonarivo Angelo izay Préfet an'Antananarivo, fahendrena angamba ny mametra-pialana satria tena efa efa mikorontana tanteraka ilay renivohitr'i Madagasikara an! Dia anisan'ny takiako ihany koa ny hoe Fotoana koa izao tokony efa hanafoanana tanteraka an'io Antenimierandoholona io. Fotoana kely sisa dia ho tapitra ny fe-potoam-piasanareo a! Dia heveriko fa rafitra tsy ilaina io fa lasa nandany vola ary teo aminareo no niantomboka izao fanakorontanam-pirenena izao. Fa raha tsy nampisambotra ny tale teo anivon'izany talen'ny fiarovana teo anivon'izany raha andrim-panjakana izany dia tsy nisy ange izao tantara rehetra izao. Azo ni-eviter-na ange izao raha mba nihaino ianareo e! Fa noho ny fitoriana natao sy ny fisamborana. Satria moa ilay nampiditra anareo teo izany dia izay no. Io no nitory. Io no nitory io. Dia tohizako kely Zareo ilay izy an. nitory anay ary mbola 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 famaky mihantona ao ambony lohanay hatramin'ny faha 11 volana novambra ny fitsarana anay sy Clémence. Izay Dia tohizako ilay izy Baba vetivety hoe ary ity izany dia tena hitako hoe ilay zo maha olombelona mihitsy no potehina rehefa misy tena tia tanindrazana mijoro hiaro ny vahoaka madinika. Neny Baba izany hatramin'izao Dia mampalahelo fa dia na vady na iza miantso dia ny telephone Lily sy Clémence no indramana fa telephone Baba telo anie ka mbola voatazona any amin'ny brigade criminelle hatramin'izao e! Takinay ary mino zahay fa mijery an'ity fandaharana ity ianareo ny hamerenana an'ireny zavatra ireny an! Aminay dia tsotra, ny tanjona tsy famoahana Messi, ny tanjona tsy kajikajy politika an-dRakoto na Rabe, izany culte de personnalité izany ny efa namotika an'i Madagascar ary eviter-nay telo-dahy araka izay azo atao raha atao hoe mba anisan'ny ni-initier an'izao zavatra izao ihany izay fa ny tanjona dia Malagasy manontolo afaka hiaina anatina hoe hanomana fifidianana madio eken'ny rehetra ary tena hoe olona lanim-bahoaka ny hitondra ny firenena. Rehefa nisy olona nanontany anah mahakasika an'izany hoe f'inona ny tanjonareo dia nazavaiko an'izay dia averiko eto ilay teny frantsay noteneniny anah hoe tu rêves ma chérie dia averiko hoe la rêve pourrait devenir réalité fa andalantsika io ary tsy lavitra intsony ilay fandresena. Zavatra Tiako mampatsiahy resahana kely Aleo aloha Arinanja alohan'ny aleo hametrahana rangah aloha za mba fanontaniana mba hiteny kely fa resahako za rangah tsy amenareo Ah fitenenana vetivety fotsiny mihitsy satria a. miresaka ilay fitoriana antsika sy ianao mantsy Hay. Willy e. Dia aleo fa Fa mahakasika mahazo antsika miteny sy ianao zany ihany. rehefa avy eo. Mahakasika antsika sy ianao Tonga ihany dia no mena ny resahana. Dia taiza ihany koa nareo mianadahy tamin'iny satria tany amin'ny fitsarana nareo vao hita. Le tamin'ny inona moa zany? Le tamin'ny fisamborana anareo. Ka izay moa izany rehefa avy nisamborina dia tsy navela niteny dia izay no nahatonga anareo tsy nahita anay satria izay mihitsy ilay izy hoe hafatrafatra tsara mihitsy hoe tsy mahazo miteny, tsy mahazo manao interview amin'ny mpanao gazety sy ny sisa Ka ny fa tian'i zao. Michel tenenina hoe teneno Le hoe taiza nitondrana ianao. anareo. I Clemence Aiza dia nitondrana. nampidirina violon a, misy maloto a, misy pipi sy kaka dia natao a ohatran'ny tsy olombelona. Fa za teneniko Tao rehefa avy eo. Ankadilalana. Fa ny anah teneniko Fa rehefa misaotra avy eo anao aloha za taiza. mitondra an'izay resaka izay fa Tena mafy tokoa aloha ny zavatra nentina ary tsy mbola, marina fa efa Ary mba miaritra koa ianao ty efa a! mba voasambotra ihany ny tena, tsy hoe dia tena hoe Efa reharehavina efa ilay voa impiry voasambotra, ianao zay. efa indroa zay no nosamborina, marina fa voasambotra tamin'ny Tsy hoe 2022 mihomehy amin'ilay fa izy aho an. ra Clémence fa ohatry ny mitady hidera anao tanteraka ary aho amin'ilay amin'ny maha mpanao politika vehivavy kely mafana fo be mihitsy. Dia nefa Na izay dia mpanao tokay. gazety ary mahita azy izany. Dia tiako hotenenina, vao voasambotra ihany ny tena tamin'ny 2022 tao amin'ny Colonel Tahina moa izany tery Fiadanana fa raha nisy ny herisetra tamin'izany fotoana izay efa noresahana fa mbola manontany anie ry zareo tamin'izany hoe marary ve ianao, sao dia hijerevana dokotera, tsy nisy tsisy mangana ve ny tananao sy ny sisa tamin'izany fotoana e! Fa tamin'ity indray mandeha ity nentina tao amin'ny toby fia toby tobin'ny gendarme tetsy fia tetsy Ankadilalana dia tsika samy mahafantatra hoe tobin'iza moa ny ao fa dia miteny amintsika hoe tsy haiko hoe noho izahay tokoa ve nitondra an'ilay bidon tery amin'ny Sénat fa dia sady tsy vitan'ny hoe efa mba marary ny tena, efa mitaraina, efa nanomboka nikatringa, tsy misy fanontaniana mihitsy, latsaka ny ranomaso satria marary ny tena ao anatin'izany rehetra rehetra izany, tsisy miraharaha, Manahoana ny fahasalamana aloha mbola izao? nampidirina violon. Tsy maintsy miezaka namana Arinanja satria Satria ny tolona tsy maintsy atao ary efa efa nilofosana ny ady ho an'ny vahoaka malagasy dia tsy maintsy tohizana ary tsy maintsy faranana. Fa ny tiako resahana momba ilay resaka fitsarana teo raha sitrakareo dia izao, Gaga ihany izahay rehefa mahita ilay zava-misy eto amin'ny firenena hoe manao fampitaha fampitahana ihany momba ny ohatran'ny hoe androany izao an, resahantsika teo ilay hoe reto avela malalaka, reto nefany an darohana. Dia izay sy Baba izao an, izay anie mivoaka tao amin'ny lapan'ny tanàna e! Izay anie tsy hoe hoe mbola hoe andao hitari-tolona hitarika vahoaka e! Mbola vao handeha hanatitra taratasy mba hampa ara-dalàna ilay hetsika ho atao amin'ny 25 Dia efa tonga dia avy dia nosamborina nasoa sambo-dokotra. Namana Lily Rafaralo niaraka tamiko mihitsy fa za moa izany no tena samborin-dry zareo tao anatin'ilay izy ka ny tiako hiaviana ao anatin'izay dia hoe misy an'ireo namana mpiara-mitolona amin'ny GNZ dia mametraka fanontaniana hoe ary tsy izy ireo ihany fa vao omaly koa izao dia nisy nisamborina dia navotsitra dia fanontaniana maninona ny sasany samborina dia avotsitra fa maninona izahay no samborina nanaovana herisetra dia avy eo mbola taritaritina eny amin'ny fitsarana ka Raisiko ny tenin'i namana Lily Rafaralahy hoe ao anatin'ireo efa miara-mientana ao anatin'izao fiaraha-mijoro manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena izao ny fikambanan'ireo mpitsara mandala ny demokrasia raha izay raha tsy diso aho dia mba mitodika any aminareo any amin'ny fitsarana hoe misy zavatra tsy ara-drariny dia matoky anareo ny amin'ny fijerena ny mahakasika ny tenako sy Baba Rakotoarisoa manokana. Misaotra tompoko. Aty amiko indray izao. Mety hametra-panontaniana ianareo mirahalahy na ny vahoaka mijery antsika any an-tokantrano hoe, raha hametra-pialana ary Andriamatoa Andry Rajoelina dia iza no hitantana ny firenena? Mazava tsara ao anatin'ny lalàmpanorenana fa ny filohan'ny Antenimierandoholona no mitantana firenena, ialako tsiny fa efa izay moa no malaza moa izany e! Dia hoe Général Bomba izany na Richard Ravalomanana no hitantana. Eto izahay dia miteny, ny fangatahana fametraham-pialana dia efa noteneninay hoe Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny forongony, sy ny forongony, izany hoe hamafisiko ilay teny Lily teo hoe angatahanay tsy misy hatak'andro ihany koa ny fandravana ny Antenimierandoholona satria rafitra mpamono olona. Niainga avy ao ny baiko fisamborana na ny famotehana famonoana vahoaka tao anatin'izay tolona izay. Efa notenenin'i Lily teo moa fa hamafisiko fotsiny an, nisy ihany koa ny tsy fandraisana andraikitra tao anatin'ny tsy fanapahan-kevitra lalina tamin'ny nataon'ny Andriamatoa moa izany Préfet an'Antananarivo dia heverinay fa tsara angamba e, rehefa misy ny tsy mety dia fametraham-pialana no mety. Hamafisiko ihany koa ilay hoe telephone-ko moa izany anaky telo aho voatazona any amin'ny brigade criminelle sady hamaliako an'ilay fanontanian'i Harinanja teo aho. Za kosa aloha tao amin'ny brigade criminelle tena voaray tsara e. Tsy nisy tao a fampijaliana, tsy nisy an'izany a. Fa ilay tany anatin'ilay fiara sy ilay teo Analakely izany no tena mafy tena mafy ary tena hoe raha ny traumatisme tao anatin'izany dia tena sarotra ny mitantara azy. Fa efa namafisina moa izany rehefa notenenina ary mbola hamafisiko eto a. Tsy tompon'andraikitra ny tenako Rakotorasoa Faniry Alban ary izay fanamboarana izay zavatra ao anatin'ny telephone-ko ao satria ao ny mombamomba ahy makasika ahy manokana. Na ny resaka message io na ny resaka mail io na ny resaka whatsapp na ny facebook na ny instagram retraretra na ny tiktok ao daholo. Na ny resaka hoe fichier ao anatin'io telephone io raha mahita izany ianareo sanatrian'izany mandeha any anatinatin'ny réseaux sociaux rehetra any aho, zavatra hafahafa mahakasika ny tenako aho, dia efa tsy tompon'ny tenako intsony ny telephone-ko tompoko nanomboka tamin'ny faha-19 ny volana septambra 2025. Hamafisiko izany ilay hoe tsy mitombona ny fitoriana anà Clémence Lily napetraky ny talen'ny fiarovana teo amin'ny Antenimierandoholona ary takianay araka ny tenin'i Clémence teo mitovy amin'ireo izay voasambotra kanefa maninona ny sasany avotsitra Takinay ny fanesorana ary fanafahana anay madiodio amin'io resaka fitsarana io izay mbola eritreretin'ny sasany ho tsabatsabahana. Angatahana ihany koa ary takiana ny famerenana tsy misy hatak'andro ireo telefaonina anankitelo. Mahakasika anay manokana izay mety hiteny ianareo hoe tia tena be nareo izany fa mba ahoana kosa ireo sasany dia eto izany izay telo mianadahy zavatra efa nomaninay izy ity. Takinay ny fanoneran'ny fanjakana malagasy Ireo rava fananana rehetra, ireo may trano eto Antananarivo sy manerana ny faritra rehetra manerana ny Nosy. Ary ity angamba sao dia tsy mahazo micro intsony ny tenako rehefa avy eo an! Ity izany efa resaka atao hoe manodidina sy mahakasikasika an'izay le fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny tonga dia teneniko eto aloha. Izay koa izany dia mangataka. Foanana avokoa ireo sazy rehetra natao tamin'ireo mpanao politika noho ny fanehoan-kevitra. Hatrany amin'ny 2009 izany, mety nanomboka taty amin'ny 2018. Angatahana ihany koa mba havoaka ihany koa ireo gadra politika noho ny fanehoan-kevitra ara-politika. Angatahana ihany koa ny fanafoanana ireo sazy nahazo ireo mpitarika sendikaly noho ny hevitra tsy mitovy. Nisy tao fanagadrana, nisy tao affectation, nisy tao licenciement na ny fandroahana. tsy ara-drariny ary tsy ara-dalàna, anisan'izany mahakasika anay sy Lily. Niteny moa i Harinanja teo hoe fifonana zao kosa angamba e! Misy tenin'ny Amiraly Didier Ratsiraka izay tadidiko hoe je pardonne mais je n'oublie pas. Izany hoe voaray ny fifonanao tompoko a, fa tsy adinonay ny zavatra nataonao. Ary ilay fifonana tompoko a efa tara loatra. Impiry izahay no nifona. Ny tenako izao impiry no nifona nangataka fifonana ary nandohalika tamin'ireo, fa ninoana ve? Tsy hiteny fotsiny aho fa tsy tamin'ny tamin'ny 26 septambra 2023, averiko tsara, 26 septambra 2023, ianareo no mijery hoe inona ny vaovao nitranga tamin'izay. Fa ny tenako izao no nasaina nifona, nanao fifonana ampahibemaso aho Tamin'izany fotoana izany hoe nisy fifonana nataon'i Andriamatoa Elanatsima manonona anarana Paraina Auguste. Fa ny tenako izao, loholona no niteny tamiko anankiroa, hoe mifona ialahy Baba, tu te tais, mangina ary mifona, raha ilaina ary ny mandohalika dia mandohalika ialahy eo anatrehan'ny tgv sy ny volomboasary. Ny tenako no niantso, sekretera manokana io Andry Rajoelina io, tao Iavoloha, tao Ambotsirohatra, nasaina nifona. Dia nangataka ny tenako hifona fa tsy noraisina tamin'izany. Ka androany ve ianao Andriamatoa Filoha vao miteny hoe mifona? Tsapako ny fahorianareo azafady kosa e! Tara loatra, tsy voaray intsony ny fifonana amin'ity. Ary ny tenanay telo mianadahy, za manokana, tsy izahay ny Andriamanitra fa ianao sy Andriamanitra mahita an'izay. Manarak'izay an, araka ny teny Lily teo, zahay koa dia mangataka, averina daholo ireo tany sy fananana nangalan'ity fanjakana ity tsy ara-drariny amin'ny tompony. Izay koa ny angatahanay. Farany an, dia le notenenin'i Lily teo hamafisina, afaka mody aty an-tanindrazana avokoa ireo sesitany politika rehetra any ivelan'i Madagasikara noho ny fanehoan-kevitra ara-politika. Zay Andry zany ny Rajoelina anay. ve nanatanteraka an'izany rehetra rehetra izany sa le Zany ao zany aoriana le efa fametraham-pialana zany zany sa hoe efa ahoana? hoe atsidikay sahady mba ilazana zany ary hanamafisana Ein, mba fa ilazana hoe efa izao misy tohiny, tolona efa misy misy eritreritra ao tohiny aorianan'ity misy fa tsy hoe eritreritra tapitra ao hatreto aorianan'ny akory. zava misy eritreritra ao Ho inona aorianan'izao ny atao ary izany rehefa ao Ein. aoriana? Fa tsy hoe ary mandrodana fotsiny dia misy tapitra. eritreritra ao aorianan'izao ary ny zavatra takianay dia tsy ho anay fa tena ho an'ny vahoaka ary fijoroana manoloana ny tsy ara-drariny rehetra, famerenana amin'ny laoniny ny firenena izay nopotehana sy noravana sy nanaovana sotasota izany tao anatin'izay fotoana lava be izay. Tsy Izay efa angamba. miditra ao anatina directoire militaire ve tsika amin'izao ry izy telo mianadahy? Ankolaka ny miaramila Ny mpitandro ny filaminana no mandray fanapahan-kevitra, mianatra ny mpianatra, tsy mianatra ny mpianatra, mitohy ny fiveloman'ny fiainana andavanandro manoloana an'ilay hoe hetsika izay nataonareo tamin'ity herinandro ity. Na. Ny teny hoe directoire militaire aloha angamba heveriko hoe somary lasa aloha loatra, précoce, fa satria mantsy io an, tsara ho marihana aloha fa tsy hoe ny mpitandro ny filaminana rehetra no manao an'ity habibiana ity Michel a! Na, nampihomehy ny rehetra mihitsy nahita an'iny hoe fa angaha hay moa izany tena efa tsy misy intsony tokoa ve izany ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena no ny Emmonat no mamoaka ny amin'ny hoe mianatra sy tsy mianatra ny mpiasa, ny mpianatra sy ny sisa Dia izay no entiko ilazana hoe mahagaga ho ahy e! Raha olona anankitelo kely ve ny hatombohan'ilay zavatra dia nahavita nampikorontana système iray manontolo. ny fitantanana sy ny fandrindrana ny raharaham-panjakana, firenena, izany hoe tena tena mitsingevana ange izany e, ohatran'ny hoe Ny vahoaka trano mihitsy efa aorina eo tezitra. ambonin'ny fasika izany ilay fitantanana fanjakana ka zavatra kely dia efa mampitsingidina, mampianjera, mampanao, ka za mbola tsy tonga any amin'izay loatra satria za eto tena te hitodika fa misy ny mpitandro filaminana manao tsara ny asany a, resahantsika teo izao ny teny anivon'ny lalam-pirenena voalohany a, resahana teo, nanaitra ny malo ange ilay Ilay mpitandro filaminana izay namela malalaka ny ny mpitolona tamaly hanao ny heviny. Izany hoe za zany tena mino fa efa mizotra makany makany io ary izay no ilazako foana tena tena positive, optimiste be mihitsy aho miteny hoe tena efa akaiky hoa ny fandresena satria tsotra be ilay izy hoe Manao tohivakana, manao randran-tarihana ny fanambarana sy ny adhésion ny rehetra rehetra ao anatin'ity tolom-bahoaka ity ary za mino fa ho avy tsy ho ela ny eo anivon'izany mpitandro ny filaminana izany. Tena miantso anareo aho hoe vahoaka ianareo a! Ny vahoaka no nanome fahefana sy manakarama anareo ary rehefa miala ny fanamiana dia miverina eny anivon'ny vahoaka ianareo na ny vady aman-janakareo. Andao tsy hanao vain-drahalahy tsy maharary ka izay raisina androany no mavesa-danja fa vay maharary antsika rehetra io a, dia mino aho fa tsy ho ela dia hitovy amin'ireo izay rehetra efa tonga saina nampiratra ny masony ihany koa ianareo eo anivon'izany mpitandro ny filaminana izany. Ohatr'izao izany zavatra mitranga hoe fa misy be dia be olona manontany hoe fa maninona no lamina ny hetsika androany a, eo eo le contraste hoe jeren'le olona sahirana amin'ny fiainana mitondra banderole faran'izay tsara, Vetivety. Mandeha. Le nikohaka teo azafady. Averiko kely le fanontaniako. Hoe nandeha zany tamin'ity androany ity zany an. Mandeha fanamarihana be dia be hoe lamina ny hetsika nataon'ireo olona milaza fa manohana ny fitondram-panjakana ary tsy tia korotana. Ny zava-misy aloha izany hita hoe tsara dia tsara ilay tsara tarehy ilay banderole hoentina, misy contraste amin'ilay fahasahiranana hita avy hatrany amin'ilay ilay olona mitondra ilay banderole tsara tarehy. Ny zavatra mitranga izany ao anatin'izay rehetra izay dia lamina tsara, tsy nisy fanapoahana bomba mandatsa-dranomaso tamin'izy ireo satria hono izy ireo nanaiky nomena ny colis, inona moa ilay kianjabe ery ananona ery. Fa nenareo izany ny antony hanapoahana anareo isaky ny mandeha io satria nareo miziriziry ao Ambohijatovo. Ny ao Ambohijatovo izay efa Catégorique mihitsy ny préfecture zany nilaza fa hoe aa Manodidina tsy an'Analakely mihitsy. manodidina an'Analakely iray manontolo hitanareo io fa tena ohatran'ireny tena zay mpanao gazety mandeha eny afaka mihirahira matoritory maninona sy ny sisa satria tsisy na tamingan'olona iray ary eny. Ny hamaliako an'izay dia izao. Te hiverina kely amin'ny tantara 2009 aho ary mino aho fa tonga dia azon'ny mpanaraka antsika ny zavatra tiako hiaviana. Inona moa ny zavatra nitranga tamin'ny 2009? Lazaina anie tamin'izany nosoketaina ny mpitondra tamin'izany fotoana fa hoe aa tsy mamela malalaka ny olona maneho hevitra e. Dia nefany a le nanohatra tamin'izany ireo mitondra ankehitriny izao. Dia izay le hoe hafa ny lazain'ny vava dia hafa ny ataon'ny tanana hozy ny fitenintsika malagasy. Raha tamin'izany ianao mahatsapa fa Tsy rariny ilay fanampenam-bava, dia rehefa tonga eo amin'ny fitondrana ve ianao dia averinao ilay izy? Tsy vitan'ny averinao fa ataonao avo folo heny, avo zato heny mihoatra ny nataon'ny taloha ilay fanakanana izany. Heveriko angamba fa tsy ara-drariny ny zavatra tahaka izany ary tena tsy ara-dalàna. Manarak'izay, momba ilay hoe maninona nareo ny eny Ambohijatovo? Mpanolotsaina ny tanànan'Antananarivo izahay ireto, aoka tsy ho adinoina. Mpanolotsaina ny tanànan'Antananarivo, taoriana kely ihany koa ny nandraisana ny fanapahan-kevitra ny nametrahana an'io kianjan'ny demokrasia, Ambohijatovo io kianjan'ny demokrasia. Izaho miteny amintsika, mbola tsy naheno angamba nareo mpanao gazety miara-manamarina aminay an, mbola tsy nisy kosa angamba ny filazana hoe, satria mantsy raha ny lalàna dia hoe misy délibération raisina ity anankiray an, dia ny manafoana an'iny dia délibération ihany. Mbola tsy naheno angamba ianareo nisy délibération noraisina teo anivon'ny filankevitra monisipaly milaza fa hoe foanana ny maha kianjan'ny demokrasia an'Ambohijatovo. Izahay tsy nandray an'izany délibération izany. Nieny fa na dia ry zareo aza no ndeha ataontsika hoe nanao ny izay tiany tamin'ny fitantanana ny teo aloha, antony izay nialako sy nisarahako lalana tamin'ny volomboasary tamin'izany fotoana, tsy nisy fandraisana an'izany fanapahan-kevitra izany. Noho izany dia izao ny fantatray Amin'ny maha olom-boafidin'Antananarivo anay dia mbola kianjan'ny demokrasia foana ny eo Ambohijatovo. Izay ilay antony. Anjaran'ny eo anivon'ny préfecture, ny fitondram-panjakana sy ny any anivon'ny ministera miandraikitra ny filaminana no mi-cadrer an'ilay vahoaka mba tsy hisian'ilay ambaran'izy ireo fa korontana. Fa eto anie tsika mahita fa tsy avy aminay mihitsy ny havian'ny korontana fa avy amin'ny andian'olona izay inian'ny gendarme jerena fotsiny ao anatin'ny fandrobana sy ny fandorana fananan'olona e. Ka ny tiako hotenenina ao anatin'izay dia hoe aoka ho ho marina amin'ny teniny ka hitazona ny teny izay natao ny mpitondra ankehitriny satria izany rehetra rehetra izany no mahatonga an'ilay fipoahana ankehitriny satria leo ilay vahoaka, leo, miteny ianao androany hoe izao aho rahampitso ianao mivadika amin'iny teninao iny, tafiditra ao anatin'izany io resaka Ambohijatovo sy io resaka treize mai io. Raisiko kely indray. Zao mba raisiko kely mahakasikasika an'izay aloha e! Miteny herinandro izay teo hoe banderole tsara tarehy ny an-dry zareo, milamina dia mirindra. Ka atao ahoana kosa moa hiarinanja zareo eo amin'ny fitondrana? Dikan'izany anie zareo manam-bola be e! Nenay ary ange, angamba tsy izay telo mianadahy irery fa ireo mpitolona Baoritra kely aloha ny mpanara-dia anay, hitanay sy ny sisa. na nenay ary ange amin'izao fotoana izao, rehefa raikitra ny fisamborana, misy fotoana anie zahay ireo miafina e! Fa mbola cotisation an'ny olom-pantatra eto an-tanàna sy ny any ivelany ange no iainanay na ny olona mampiantrano anay na ny sakafo hohaninay. Dia amin'ny fomba ahoana moa no itenenan'i Miarinanja androany hoe ny anay ve izany baoritra kely tsisy dikany dia atao ohatran'izao dia ny an'ny sasany tonga dia banderole tsara tarehy tonga dia amin'ilay labasy ilay tonga dia lafo vidy ireny ka angamba heveriko hoe aleo any ao ambony no mahita mahakasika an'izay. Style be mihitsy ilay soratra. Manarak'izay an, manarak'izay an, Kolonely Tojo. Teo Antsiadana, niteny tamin'ireo tanora Gen Z, société civile ireo hoe, ianareo tsy nahazo alalana. Ianareo mpanao gazety vavolombelona nanatri-maso, nangataka alalana izahay tao amin'ny ben'ny tanàna, tany amin'ny préfet tamin'ny 19 septembre, inona ny setriny? Fisamborana, fampijaliana, tsy ho tantaraiko moa izany no nahazo anà fa secret ny instruction a, amin'ny manaraka ilay izy no teneniko. Zavatra efatra ihany no noteneniko tao amin'ny brigade criminelle tao Anosy sy tao amin'ny parquet. Fantatrareo izany satria misy fitoriana napetraka efa nomenay anareo any anatin'iny ilay izy dia vakiana. Fa raha miteny nareo ny fandaharantsika manaraka inona ilay izy dia ho teneniko eto amin'ny anaran'ny mangarahara. Fisamborana no nahazo anay ireo. Nangataka alalana izahay. Nolavina rehefa tsy tafapetraka ilay izy 19, 21 ilay izy no napetraka. Nolavina. Fahatelo, nangataka alalana izahay farany teo napetraka tao amin'ny fampahafantarana tao amin'ny ben'ny tanàna, CEA, fangatahana alalana tany amin'ny préfet tany amin'ny préfet an'Antananarivo. Fangatahana alalana tany amin'ny préfet an'Antananarivo. Inona ny valin-tenin'ny préfecture dia hoe tsy mahefa hanome alalana izahay na tsia. Angady tsy mahatapak'ahitra anie izany Andriamatoa Angelo Ravelonarivo e! Ady tsy marobile hoe zany préfecture an'Antananarivo e! Fa maninona no miala andraikitra ohatran'izany hoe tsy mahefa an'ity fangatahana ity izahay ary fanabarabarana olona, fandrebirebena olona no nandefasana anay rehefa niantso an'i Lily Rafaralahy izy hoe any amin'ny primature nareo no mangataka alàna. Andriamatoa préfet a! Ny governemanta efa rava ny omalin'io. Ho aiza zany zay? Ao anatin'izay lafiny telo izay, io ianao Herinandro, io ianao Michel, io mpijery antsika a! Mangataka lalana izay tsy omena. Mangataka lalana isika, tsy mangataka lalana isika, darofana. Dia ho aiza ihany izany? Maninona ny volomboasary androany tsy haiko na nahazo alalana na tsy nahazo, tsy sakatsakanana. Ka ilana tsiny a! Izay tsy mitarika korotana fa rehefa tsy zaka rangahy dia andao trongisina any amin'izay a! Andao riatana any amin'izay Efa tsy pacifique intsony amin'izay izany fa tonga Ity dia mila tsisy action. resaka pacifique intsony ary niantsoanay an'ireo a collectif des candidats na mpitolona rehetra tamin'ny hetsika fotsy a mba tongava amin'izay rangahy fa aleo tsy souffleur intsony no entina. Efa nisy tazana ihany Aleo a efa tsa nisy aleo tazana tonga dia ihany. sarom-bilany ny entina, sifflet a, tonga dia JBL, tonga dia miaraka amin'ny bapampa sy ny tariny a, tonga dia miaraka amin'ny amponga ohatra hoe bidon jaune sy ny tariny a, fa tsisy resaka pacifique intsony satria devoly, devoly a ny adversaire manoloana antsika. Fa zao kosa anefa, ny angatahanay dia tokana ihany, ny fametraham-pialany Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina no hampitsahatra ny fandratrana sy ny famonoan'olona eto amin'ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara. Ny fametraham-pialany, tohizako ihany, eto izany dia tsy fifonana no ndrasana, efa niandry fifonana tao anatin'ny fito taona, fa fihainoana makany amin'ny mahasoa. Mba nihaino anay ve ity fitondram-panjakana ity tao anatin'ny fito taona? Fa ze miteny de migadra, ze mba maneho hevitra de roasina amin'ny asany na ianao tonga de tratran'ny convocation. Manarak'izay a, niteny nareo teo hoe directoire militaire. Eto zany de mitodika amin'ny miaramila, polisy, zandary ny tenako. Taratasy anakiray ange e! no naterin'i Andriamatoa Sammy Grégoire, filohan'ny Seces, Barson Rakotomanga, sekretera jeneraly Randrana sendikaly, rehefa nisy ny olana teto amin'ny tany sy ny firenena hoe ny tandroka aro ny vozona miaro ny vahoaka sy ny fananany dia ny tafika malagasy no nandefasana taratasy hoe raiso ny andraikitrareo. Inona setriny? Nareo dia manohitohina fiandrianam-pirenena herintaona nareo a antranomaizina sazy mihantona. Izany ne setriny Michel, izany ne setriny Harinanja e! Dia hoy aho manao hoe taratasy anakiray ve aterina olona anakiroa dia manohintohina fiandrianam-pirenena? Dia hoy zaho hoe ary mba mora tohina koa izany fiandrianam-pirenena izany a! Sa ahoana Lilys Clémence? Hay ve fiandrianam-pirenena mora tohina? Taratasy anakiray naterina tany dia hoe sazy mihantona An-tranomaizina mandritry ny herintaona. Fa zao, Samia Grégoire nangina. Fa Barson Barson Rakotomanga tsy voatapinareo vavy zany iny. Fantatro iny. Ankoatran'izay, Elia Rabevahiny, Elia Rabevahiny lazaina fa mamatsy basy ny mpanao mpanao Mpanohatra ny fihetsiketsehana. base. Lazaina fa mpamatsy vola ny mpandroba tsy haiko inona tany Base Toliara tany. Elia Rabevahiny ve dia mampita an'izany? Dia inona ny setriny? Gadra herintaona sazy mihantona an-tranomaizina. Zany ange no itenenana androany i Herinandra sy Michel tsy hirary intsony ny eto a fa mora tohina ilay fiandraram-pirenena. Olona telo ve zay telo mianadahy mitarika bidon ny ny fanesoana, ny fandatsana, ny fahafaham-baraka ataon'ny olona taminay hoe reto dia efa lany henatra dia tsisy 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 atao Adala. mitarika bidon adala mitarika jiorin'akoho. Dia izay telo mianadahy ve dia lazaina fa dia hoe ah ianareo mihitsy manitsaka zone rouge, fantatrareo fa zone rouge ny antenimiera antenimierandoholona ary io a fandresena Fefena ho anay io. menamena mihitsy izy taorian'iny Fandresena ho nitadiavana anay, teny iny a. Hay fandresena ho ve ka anay. tsy azo aleha intsony eo, lasa tsy trottoir intsony dia nasiana zone rouge dia Ka notapahana nitaritanareo hatramin'ny bidon ilay izy dia tsy azo atao. notapahana hatramin'ny hoe Passage passage piéton. pour piéton. Eto izany dia tiako tenenina hoe. Mba tsisy ilana anazy koa rangaha le commune Antananarivo renivohitra. Fiampitan'ny olona dia manaiky ny commune Antananarivo renivohitra. Ramatoa Iharilala Ramanantsoa. Fiampitan'ny olona dia miteny ny Sénat hoe tsy azo aleha intsony eto. Mba raiso koa ny andraikitrao Ramatoa ben'ny tanàna. Impiry izahay efa niresaka taminy izy tsy milamina ao anatin'io commune io. Resahantsika mitoka zay. Tohizako ihany aloha dia mbola aty amiko le le micro. Teo amin'ilay directoire militaire niteny teo a. Manarak'izay rava ny governemanta tsy tafatsangana hatramin'izao. Hamafisinay fanambarana nataonay tamin'ny Facebook omaly. Ianareo rehetra izay midikiditra ao anatin'io governemanta io, izay mety hoe traka toerana ao anatin'io governemanta io, tondroko ohatran'ny hoe tena tsy fanao ry olona manondro fa lasa ohatran'ny hoe tsy manaja fa tena tondroko mihitsy ohatran'ny colonel Patrick, colonel Patrick koa nangina ohatran'ny tsy hay hoe inona nahazo azy. Ianareo izay miditra ao anatin'io governemanta io a, mpamadika tanindrazana, mpamitaka vahoaka malagasy. Ho tsarain'ny tantara ianareo, midira eo dia ho hitanay. Zavatra efa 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 tomobile efa tsy mandeha dia mbola atosika ihany nefa ilay pneu Aleo tsy mihitsy nefa hiteny aina tsisy. aloha fa lasa mikohaka be foana aho. Miala tsiny mihitsy aho amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy aho fa mikohaka herinandro taiza Kofona teo no nijanona. tamin'ny Hay! talata. Tena kofona. Tamin'ny Hein! talata. Ty angamba farany sao dia lava loatra e. Eto izany izay an, dia hoe somary tsy iombonako hevitra amin'i Lily Rafaralahy kosa aloha ity Lily a. Lily a, indroa sa intelo izay niteny teto hoe efa akaiky ny fandresena. Tsia, tsia, tsia. Raha reto devoly saina sy devoly fanahy reto, mbola ho lavitra ny fandresena, ary mbola mitetiky ny hamono ireto, fa mbola tsy, mbola tsy mbola akaiky ny fandresena Lily. Hatraiza ny fahasahiana ary e? Andraso Hatraiza aloha ny vetivety, fahasahiantsika andraso aloha amin'izao fotoana vetivety, izao izy telo? hatraiza ny fahasahiana, misy fitenenana, ity zany ialako tsiny, tsy hoe mampikabary fa le misy fitenenana hoe, 99 andro an'azy fa ray andro an'Andriamanitra, ze mangina volamena e, ze masoa ataon'Andriamanitra e, aza mitsara tsy ho tsaraina e, Ah, dia ity anankiray ity tena tiako, hay misy farany ny zava-drehetra e. Io izany tsy tsy akalemena, tsy pacifique ohatr'izany intsony io. Andriamanitra tsy Ary andrin'ny za, hafa andrinay Andriamanitra tsy e. andrin'ny hafa andrinay ihany e. Eto aho izany dia tena toheriko mihitsy indray ilay fomba fitenenana malagasy amin'ny mampikabary ny tenako dia hoe misy farany ny zava-drehetra. Tsy misy farany izany tompoko ny zava-drehetra raha ity fitondrana ity dia tsy misy farany ny zava-drehetra fa itsika no mamarana azy. Ka ianao izay matoritory, ianao izay manao Facebook de salon sy ny tsy fantatro io a, andao rangaha tsika hitolona amin'izay fa efa tsy izy intsony ity e. Tsy tsy mbola akaiky izany ny fandresena ary tsy misy farany ny zava-drehetra fa itsika no mamarana azy. Andraso Misaotra aloha mba tompoko. tohizako kely ilay izy. Ilay maso somary mpandrefesana an'ilay fahakekezana sy fahalavitry ny fandresena ny tsy mitovy ny anay sy Baba. Ny tanjona mitovy satria mipetraka le vera dia misy rano dia za nanapa-kevitra hifantoka ao amin'ilay tapany efa feno. Baba zany ato dia manitrikitrika ny amin'ny hoe mila fenoina le tapany vide hahatongavantsika any amin'ny fandresena. Zay fotsiny tiako lazaina fa sao dia ho alefa indray hoe he dia ny ady hevitra dia tsy mitovy fa ny ahy dia tazomiko hatrany, optimiste aho. Efa akaiky ny fandresena, ny tanisaiko teo daholo ny syndicat sy ny rafitra rehetra efa manohana antsika, enao io zany. no mameno an'ilay tapany mbola tsy feno mampitabataba an'i Baba teo aho dia azontsika ilay fandresena e! Fa io koa tsy afaka mihemotra intsony ny anah dia tena mazava eto ny toromarika sy ny faharesen-dahatra hoe tsy mijanona intsony ny tolona na endrika inona na endrika inona hitohizany, aza refesina amin'izay eny an'arabe sy ny sisa fa io tsy mijanona io raha tsy tonga amin'ny tanjona hoe mametra-pialana Misy Andry eveka Rajoelina. mpanampy sy Zay ihany an. mopera sy André zao fa tena Vetivety nanakiana mihitsy Herinandro, azy daholo azafady le. Herinandro, vetivety fotsiny an, le tenin'i Clémenceau teo mba tiako hanampiana kely azafady fa ohatran'ny lava resaka be aho Tsy tamin'ity. maninona ka. Le resaka hoe Zo hiteny Ambohijatovo, eto Papa. zo hiteny, le resaka hoe Ambohijatovo an, efa notenenin'i Clémenceau teo moa zany ny araka ny lalàna e. Araka ny lalàna dia mila délibération tokoa fanapahana izany avy eo anivonay mpanolotsaina ny tanàna, commune Antananarivo Renivohitra, manafoana an'ilay délibération tamin'izany fotoana izany satria délibération ny commune no nanome alalana hoe kianjan'ny demokrasia Ambohijatovo. Izay izany ilay izy raha ara-dalàna, lalàna ny resaka. Ary Andriamatoa filoha lefitry ny mpanolotsaina ny tanàna ange ka efa nitabataba an'io foana angamba farafahakeliny in'efatra izay tamin'ity herinandro ity. Hoe i nareo zao mpanolotsaina ny tanàna teo aloha mahafantatra tsara an'izany délibération za moa zany zao vao mpanolotsaina ny tanàna hay tokoa tena nisy an'izay fa za rangaha te tsy te hiala amin'le ara-drariny a! Iarinanja Michel efa noteneniko tany am-boalohany de mbola tsy haiko hoe tianareo fafana ve le teniko hoe nisy mpanao gazety anie lasa nisy mpanao gazety a! Lasa minisitra dia loholona izy ankehitriny. Izy ange no niteny e, hoe raha misy kosa haneho hevitra eo amin'ny kianja demokrasia eo Ambohijatovo a, mahakasika an'ity olana jiro sy rano ity a, dia izy anisan'ny hanamafy ary anisan'ny ho tonga eo Ambohijatovo e. Ka aza fafanareo i Harinanja, aza fafanareo Michel ny tenin'iny ramatoa iny. Fa rehefa vita ity fandaharana ity dia mba alefaso ao rangahy le teniny a! Fa izy no niteny hoe izy dia anisan'ny ni-grevy mihitsy any Ambohijatovo a, il nous a menti, efa tsy rariny intsony, nisokafy Ambohijatovo sy ny tariny, Maninona zay ary le tsy izy dia manao ara-drariny. fampanantenana réaliste? Ein! Dia zay no tiako tenenina hoe nenay akory, androany mantsy a, mba nihaino an'i Viva zany androany e, manohana le hetsika eny a. Eny amin'ny Coliseum e. Dia aa, nendry zareo ireo efa sotasota, filam-baniny. Ary nisy solombavambahoaka anankiray niteny hoe, andao tsika raha omeny antsika Coliseum na omeny antsika soa mandrakizay dia ndao tsika ho any. Tsia! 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 Rehefa Ambohijatovo dia Ambohijatovo na lazaina hoe filam-baniny na sotasota. Amin'ny lafiny ara-dalàna, amin'ny lafiny ara-drariny. Izahay izany an, tsy mahalala biby afa-tsy sahona ny anay, izay voalaza dia voalaza. Ambohijatovo ny kianjan'ny demokrasia ary farany, mbola ao Ambohijatovo rangahy sarin'ny lohan'ny Profesora Zafy Albert raha tsy efa Raha tsy efa nesorinareo. nisy nanala. Tsy izy Izy roalahy. no lazaina fa rain'ny demokrasia. Alao rangaha zay ao Ambohijatovo a! Sotasota ve zany? Filam-baniny ve zany? Zay tsy mahalala afa tsy Ambohijatovo. Oui. Zay angamba ny Ie, ah, zay angamba fa fa lava ihany zay. Navelako niteny mihitsy nareo telo a, satria zay no mazohy tena amin'ny fandaharana, tsy tsy izay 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 moa manentana fotsiny maha mpanao gazety izany mba mametraka Isaorana be dia be fanontaniana rehefa ianareo misy roa. kitikitika. Ary zao koa no tena nampiakarana anareo teto. Satria isaky ny midina eny an-kianja nareo ka hanomboka hiteny dia mirefotra ny baomba Zay. mandatsa-dranomaso a! Dia eo dia samy tsy hita, anakaiza i Clémence teo, aiza i Baba teo a! Fa mba misaotra betsaka anareo namaly ny antso satria zay alors angaha ampiakarina fandaharana zo hiteny ry zareo a! Dia io ary ny fandaharana zo hiteny mba ahafahan'ny vahoaka mihaino anareo ihany koa. Eny ary omena omena hafatra tsirairay nareo a! Dia taperintsika aloha ny fandaharana androany fa izay koa fa sempotry ny lacrymogène. Tiana ho tenenina hoe mbola be dia be ny fotoana mbola hidinana mankeny an-kianja e! Na ho an'ny androany maraina, enga anie izay vita izao fandaharana izao, tsy sanatriavin'ny vava hoe dia henonareo indray hoe nosamborina indray na sanatria hoe dia naratra indray hono sanatria fa nodarohan'ny olona lacry sy ny sisa fa dia ny antso dia hoe manentana antsika rehetra. Efa be dia be ny voalazanay tato anatin'ny fandaharana. Dia antsika rehetra no mitsakotsako azy araka ny fitenin'ny namana Lily Rafaralahy, atsipy ny teny any am-pon'ny malala, atsipy ny tady any an-tandroky ny omby. Ka dia mankasitraka anareo teto amin'ny Dream In, mankasitraka an'i Michel nandray anay teo mianadahy teto amin'ity plateau ity. Misaotra tompoko. Tonga dia tohizo avy Ie. hatrany. Raisiko angamba ny fitenenana dia omeko fanajana ny vehivavy. Lily Rafaralahy no manao ny teny farany sy fanaovam-beloma. Ankasitrahana ianareo mirahalahy ny solontena ny mpanao gazety rehetra sy ny vahoaka malagasy izay mijery antsika izay mijery antsika na eto an-toerana na any ivelany. Mitodika izany ny tenako ankoatra ny fisaorana izay efa natao rehetra eto angamba tsy ho tanisaina intsony ianareo rehetra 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 miaraka miombom-po amin'ny fanarenana an'ity Madagasikara nosy malalantsika ity mba hitohy ny tolona rehetra izay efa nandatsahan'ireo razambentsika ny rany hatrany amin'ny tolona ny fitiavan-tanindrazana sy ny fialana amin'ny karazana fanjanahana rehetra. Ka dia miantso ihany koa ny haino aman-jery rehetra Angamba tsy ho tsiny ry izy mirahalahy raha hoe afaka mandefa an'ity fandaharantsika ity ihany koa ny haino aman-jery rehetra satria araka ny tenenin'i Harinanja teo, isaky ny hiteny zahay eny an-kianja dia mipoaka ny bomba dia tsy maintsy mitsoaka. Dia ny anankiray ialana tsiny ary ifonana fa somary nisy fotoana niakatra ny feo, niakatra ny ny fo satria tiana foana moa ny manamarika fa raha ny tokony ho izy dia ny saina no miteny fa tsy ny fo dia ialana tsiny ary ifonana raha nisy an'izay feo niakatra izay. Ny farany angamba dia hoe raha ny fijoroana tamin'ny fahamarinana ny ara-drariny sy ny hitsiny no nijoroanay telo mianadahy. Ka rehefa nijoro moa izany izahay dia ireny ny vokany, fanagadrana, fisamborana ary mety hiafara amina fahafatesana mihitsy. Dia ity angamba ny teniko farany hoe raha ny fijoroana tamin'ny fahamarinana no hahafaty dia aleonay maty fa nijoro Toy izay aho velona fa mitsipozipozy. Dia misaotra tompoko. Misaotra an'i Baba nanome ny fitenenana farany a. Misaotra manokana anareo mirahalahy aloha na dia eo aza ny fihazakazahantsika eny an-kianja rehetra eny, ny aretina dia nanokana an'izao fotoana izao ianareo ahafahanay miteny satria izay ilay izy hoe Rehefa ahoana moa mpifankatia tsy mifamarafara dia manjary be dia be ny tebiteby fanahiana any anatinareo dia heveriko fa nanala ampahany be dia be tamin'izay mety ho fanahianareo ny fandaharantsika tamin'ity alina ity. Tena misaotra ny Malagasy rehetra maneran-tany satria heveriko fa tena nihaino sy nanaraka an'ity hatramin'ny farany ianareo saingy nomenareo mianadahy fitenenana farany dia mamelà ahy ianareo hitodika manokana amin'ny kristianina rehetra eto Madagasikara. Sahako ny milaza fa ady amin'ny herin'ny maizina ny ady eto amin'ny firenena. Tsy misy aizina afaka haharesy mazava. Ary hamafisiko eto fa efa akaiky ny fandresena. Tsotra ny antony. Izahay telo mianadahy tao anatin'ny ady rehetra natrehanay. Dia efa nanomboka nanao pratikam-piainana hafa mihitsy hoe tsy mivoaka ny trano raha tsy mivavaka. Ary mivavaka avy hatrany raha vao tafaverina ao an-tokantrano aorian'ireny hazakazaka sy fanenjehana, fanapoahana baomba ireny. Dia hoy aho hoe, Ny herin'ny Fanahy Masina no angatahantsika fa tsy vitan'ny herin'ny tena izao. Andriamanitra anie tena mibaiko mihitsy ry kristianina e! Maniraka Izy anao handreda, handrodana, hanjera, hanongotra izay rehetra tsy namboleny tanany ary avy eo Izy dia mibaiko ny hanorenanao sy hambolenao. Dia hoy aho hoe hiandry an'iza isika? Mibaiko anie Andriamanitra ao amin'ny Baiboly ao ny amin'ny hoe mila mitsangana ianao miady rehefa mila harodana ny fanjakan'i Farao e! Ny fanaovana politika tompoko dia tsy misy an'izany hoe tsisy idiran'ny kristiana. Amiko akandro sana, tsy fandraisana andraikitra ny ilazana hoe kristiana izay ka tsy miditra amin'izany. Tsia! Ataonao ahoana ny fijery ny loza hanjo ny firenenao? Tsotra be ilay izy. Raha ny Malagasy rehetra no miara-resy lahatra, miverina amin'Andriamanitra mametraka an'izao ady izao, za, hamafisiko, Teneniko ary tazoa amin'ny teniko aho androany, fantatro ny Andriamanitra inoako fa efa akaiky io fandresena io. Mitohy ny tolona ary vita vitan'Andriamanitra ny manala ny herin'ny fahamaizinana eto amin'ny firenena. Misaotra tompoko. Afaka manao veloma. Mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny fandaharana tamin'ity androany ity sady nandeha nivantana teto amin'ny Dream'in sy ny onjam-peony 104.8 ary ny pejy Info Culture Media deux point zéro tiret FM 104.8 ihany koa ity fandaharana ity. Mankasitraka i Harinianja namaly, niara-niasa sy niara-nanatontosa ny fandaharana ihany koa ny ekipa teknika tato amin'ny Dream'in. Ie, ankasitrahana be dia be dia mbola mamerina ny fialantsiny izay efa nentin'i Babà teo tamin'ilay izaho le mikohaka fa Avy eny an-kianja moa dia tonga dia nandray an'azy telo tao anatin'izay rehetra izay ary ekena fa misy izany ny tsy fahasalamana fa mijoro ho an'ny vahoaka malagasy ihany koa ny mpanao gazety mampita an'izay vaovao rehetra izay. Ohatra lahy ihany za ao anatin'izay rehetra izay fa dia mipetraka ny mandra-pitafa e! Ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.